Zany tsara indrindra any an-danitra, misaotra Anao, mankalaza Anao natratrarana izao fotoana izao. Mbola velon'aina izay, mbola nomenao ny tombon'andro izay. Misaotra Tompo ny amin'ny fahasalamana omenao, tanjaka omenao, fofon'aina omenao. Isaorana Ianao lehibe indrindra izany. Tompo Andriamanitra mahery, Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra tsy miova, omaly anio mandrakizay. Ny anaranao no indraindrainay, ny anaranao ilay Mpanjaka, ny anaranao ilay Tompon'ny tompo. Aleloia, misandrata, misandrata, misandrata any amin'ny avo indrindra Jesosy. Misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao. Ianao ilay Mpanjakan'izao rehetra izao. Ianao ilay Tompon'izao rehetra izao. Ianao ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Misaotra Jesosy ô, ny amin'ny tombon'andro omenao, fofon'aina omenao, tanjaka omenao, hery omenao. Isaorana Ianao lehibe indrindra izany. Isaorana Ianao lehibe indrindra. Misaotra Jesosy satria mino ny fofon'aina izay narovanao izay mandritra an'iny alina iny, notantananao izay, novimbininao izay. Misaotra Jesosy. Jesosy ka ny Fanahinao Masina hitarika anay, ny Fanahinao Masina mihitsy lalana anay, satria maro ny zavatra tsy araka ny sitraponao Jesosy, maro ny zavatra tsy araka ny sitraponao vitanay Jesosy. Tompo ô, ka any amin'iza anefa izay? Iza anefa no antsoinay Jesosy ô? Ianao irery ihany, Ianao irery ihany, Jesosy irery ihany. Haleloia. Haleloia. Misandrata Anao, Tompo. Misandrata Anao, Jesosy. Haleloia. Fanahy Masinao midina manatreha anay eto Ianao. Fanahy Masinao midina hitarika anay. Fanahin'ny Ray, Fanahy mahery, Fanahy mpananatra, Fanahin'ny fahamarinana, Fanahin'ny fahamasinana, Fanahy Masinao midina eto Ianao. Fanahy Masinao manatreha izao fotoana izao Ianao. Fanahy Masinao, Ianao no Tomponay, Ianao no Ray. Ianao no lehibenay, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, midina mino anay, midina mino anay, henoy izay Fanahy Masina, henoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, satria tsy nomenao Fanahy osa izay Dada ô, fa Fanahy mahery, Fanahy mampahery. Fanahy. Midina Fanahy Masina, midina amin'izao toerana izao Fanahy Masina. Fenoy izay, fenoy izay, fenoy izay, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina. Fanahy Masinao fenoy izay. Fanahy Masinao midira. Fanahy Masinao manatreha. Manatreha anay. Mameno anay. Fanahy Masinao fenoy izay. Fenoy izay Fanahy Masina. Dina Fanahy Masina, dina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Fanahy Masina. Fanahy Masinao midina manatre izao fotoana izao ianao. Fanahy Masinao mitariha izao fotoana izao ianao. Fanahy Masinao mamenoa izao fotoana izao ianao. Fanahy Masinao midina Dada. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina mino anay. Midina mitariha anay. Tariho izay Dada ô. Tariho amin'ny fanatrehana. Tariho izay Fanahy Masina. Ianao izay. Mamenoa anay Fanahy Masina. Avia Dada Fanahy. Avia Fanahy Masina. Mamenoa izao fotoana izao Ianao. Aoka Ianao hidina eto Fanahy Masina. Aoka Ianao hidina eto. Ameno anay. Ameno anay. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Seka. Fanahy Masinao avia mameno. Fanahy Masinao fenoy aho. Fenoy aho Fanahy Masinao. Fenoy aho Fanahy Masinao. Fenoy aho Fanahy Masinao. Fenoy ianao Fanahy Masina. Fenoy ianao Fanahy Masina. Fanahy Masinao mamenoa. Fanahy Masinao mitariha. Fanahy Masinao avia. Fanahy Masinao midira. Fanahy Masinao midira. Fanahy Masinao midira. Fanahy Masinao masino izay. Amasino marino izay. Fanahy Masinao avia. Fanahy Masinao avia. Makarakoria bakarakos bakarakas karabatata. Makarabo sekaraba sekaraba. Yakarabo sekaraba baba. Yesu. Haleluya. Fanahy Masina midira eto ianao. Hamafiso izao toerana izao. Hamafiso Fanahy Masina izay rehetra tianao ho tenenina sy ambara aminay. Hamafiso hifikitra aminao izay Fanahy Masina. Fanahy Masina. Midina mameno anay. Midina mameno anay Fanahy Masina. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Fanahy mahery, Fanahy maherin'Andriamanitra. Dia Fanahy Masina. Dia Fanahy Masina. Dia Fanahy Masina. Dia Fanahy. Fanahy Masinao midina hameno anay. Fanahy Masinao manatreha izao fotoana izao Ianao. Fanahy Masinao tariho izao fotoana izao. Fanahy Masinao mameno anay. Fanahy Masinao fenoy izay. Fanahy Masinao. Dina Fanahy Masina, Dina Fanahy Masina hanatrika an'izao fotoana izao. Dina Fanahy Masina hameno anay. Dina Fanahy Masina hameno anay. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Fanahy mahery, Fanahy mahery fa tsy Fanahy nosy. Fanahy Masina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, avia Dada, avia Fanahy Masina, manatreha anay, manatreha anay, mitariha anay, tariho izay Fanahy Masina, tariho izay Fanahy Masina, tariho izay Fanahy Masina. Ianao ilay mpitari-dalana, Ianao ilay mpanitsy lalana, Ianao ilay manova anay, Ianao ilay mampibebaka anay. Fanahy Masinao avia, midina mino ahy Fanahy Masinao, fenoy Ianao Fanahy Masinao, fenoy Ianao aho Fanahy Masinao, manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faradiko, fenoy aho Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina. Fenoy Ianao Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Fenoy aho Fanahy Masina. Fenoy aho Fanahy Masina. Midina mino ahy Fanahy Masina. Midina mino ahy Fanahy Masina. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina midira. Fanahy Masina midira. Fanahy Masina mameno. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia. Milalao izay Fanahy Masina. Milalao izay Dada. Milalao izay Fanahy Masina. Fanahy Masina. Milalao Fanahy Masina. Milalao Fanahy Masina. Mangetaheta Anao. Mangetaheta Anao. Fanahin'ny Ray. Fanahy mahery. Fanahy Masina ô, Fanahin'ny Ray Ianao, Fanahy mahery Ianao, tsy nomenao Fanahy osy izay fa Fanahy mahery, Fanahin'ny fitiavana, Fanahin'ny fahendrena, Fanahin'ny fahalalana, Fanahin'ny fahazavan-tsaina, Fanahy fatahorana Andriamanitra. Fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, midira Fanahy Masina, mameno ahy Fanahy Masina, mameno ahy Fanahy Masina, mameno ahy Fanahy Masina, mameno ahy Fanahy Masina, midira Fanahy Masina, midira Fanahy Masina. Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao velombeloma, Fanahy Masinao velombeloma, velombelomo indray ny ara-panahiko, velombelomo indray aho Fanahy Masinao, midina amin'izao maraina izao Dada ô, midina aminay, midina eto Ianao, hanatrika anay, hitarika anay. Hitari-dalana an'izao izao, hitari-dalana an'izao fotoana izao. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, avia tomera ary koshika baba baba tomera ao anatinay Jesosy. Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia, homboy ny nofoko Fanahy Masinao, homboy ny asan'ny nofo rehetra Fanahy Masinao, fa aoka Ianao no hisandratra eto, aoka ny anaranao hisandratra eto. Fanahy Masina. Fanahy Masina avy, Fanahy Masina avy, avy Fanahy Masina. Fenoy ianao amin'ny Fanahy Masina, fenoy ianao amin'ny Fanahy Masina, fenoy ianao manomboka any amin'ny loha ka hatrany amin'ny farany, fenoy amin'ny Fanahy Masina, fenoy amin'ny Fanahy Masina, fenoy ianao Fanahy Masina, fenoy amin'ny Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia midina Fanahy Masina, avia midina Fanahy Masina, midina amin'izao toerana izao Fanahy Masina, midina amin'izao toerana izao Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, hamasino izay izay tonga eto, hamarino izay izay tonga eto, midina hanamarina anay, midina hanamasina anay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, mila Anao izay Dada ô, mila Anao izay Dada ô, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, fenoy izay, fenoy izay, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, midina meno anay eto, midina meno anay eto Fanahy Masina, midina meno anay eto Fanahy Masina, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay Dada ô, mila Anao izay Dada ô. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, mamenoa anay, mamenoa anay, fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô, velombelomy izay Fanahy Masina ô, velombelomy izay Fanahy Masina ô, velombelomy izay Fanahy Masina ô, midina be ireo Ray Dada ô, midina be ireo Ray Fanahy Masina ô, Ianao ilay namanay akaiky, Ianao ilay tsy mahafoy anay, Ianao ilay mamelombelona anay, Ianao ilay mananatra anay, Ianao ilay mampatsiahy anay ny zavatra rehetra. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, mila Anao aho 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 Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, fenoy izay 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 Fanahy Masina ô, fenoy ny fanatrehanao, fenoy ny fanatrehanao, midina Fanahy Masina ô, midina hiaraka aminay eto, midina hiaraka aminay eto, midina hiaraka aminay eto, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay Fanahy Masina ô, velombelomo, velombelomo izay Fanahy Masina ô, aoka Ianao hiaraka aminay eto, aoka Ianao hiaraka aminay eto Fanahy Masina ô, midina Dada ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay, fenoy izay Dada ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, velombeloma aho Fanahy Masina, hamasino, hamarino aho Fanahy Masina, Fanahy Masina ô, ilay mpanolotsaina Ianao, ilay mpitari-dalana Ianao, mampahalala anay ny zavatra rehetra Ianao, misy zavatra tsy fantatray dia Ianao manoro hevitra anay, ô Fanahy Masina ô, tianay Ianao, tianay Ianao Dada ô, tianay Ianao Fanahy Masina ô, tiana meno anay Dada ô, tiana meno anay Fanahy Masina, fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy Ianao izahay, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, tiana meno anay Dada ô, midina meno anay Fanahy Masina, midina meno anay. Dia Fanahy Masina. Mila Anao izay Dada. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mahatsiaro banga izay raha tsy eo Ianao. Mahatsiaro irery izay raha tsy eo Ianao. Avia Fanahy Masina ô. Avia tomera ato anatiko. Toera ato anatiko. Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Hanamasina an'izao toerana izao Ianao Dada. Hanamasina an'izao toerana izao Ianao. Hanamasina ny trano misy anay tsirairay avy. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Fenoy izahay. Aza avela izay raha tsy feno Fanahy Masina ô. Ataovy mi-deborde izay. Ataovy mi-deborde izay Fanahy Masina ô. Fanahin'ny Ray. Fanahy mahery, Fanahy Masina, Dina Fanahy Masina, Dina Fanahy Masina, Dina Fanahy Masina. Fanahy Masina midina. Dina Fanahy Masina, mitia aminay Fanahy Masina, mitenena aminay Fanahy Masina, ambarao aminay izay rehetra tianao ambara Fanahy Masina, Fanahy Masina, mitenena Fanahy Masina, mitenena aminay Fanahy Masina, velomelomy izay Fanahy Masina. Fanahy Masina avy, Fanahy Masina avy, Fanahy Masina avy, Fanahy Masina avy, Veloy izay manomboka amin'ny lohana ka hatrany amin'ny faradiray, Veloy izay Fanahy Masina, Veloy izay Fanahy Masina. Fy Fanahy Masina, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fanahy Masina, azory mafy izay, azory mafy izay Fanahy Masina, azory mafy eo Fanahy Masina, azory mafy eo Dada. Tanao fa tsy mahatanana. Tanao fa tsy mahatanana Fanahy Masina maro ny ady atrehina kanefa ianao kosa mampandresy anay foana Fanahy Masina. Fanahy Masina velombelombo izay tato. Henoy izay Fanahy Masina mba tsy handeha miherin-tena anay, mba tsy handeha miherin-tenako aho Fanahy Masina fa Ianao foana no hitarika ahy, Ianao foana no hanitsy ahy. Midina Fanahy Masina. Tira Fanahy Masina amarira wasira aromaro koshika mukatama kore boshikara woshi aryoshika koshikara koshikara boshi yakara koshikara koshikara Afatoany aminao izay Fanahy Masina, afatoany aminao izay Fanahy Masina. Haleloia, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Anamasina anay, midina hiteny aminay, midina hananatra anay. Fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina. Aoka izay hanana fiara-bavaka miaraka aminao, intimité miaraka aminao, Fanahy Masina, Fanahy Masina. Ampianaro izay mivavaka, ampianaro izay, ampianaro izay efa tsy mahalala ny sitraponao. Fenoy izay Fanahy Masina, Jésus. Arosh. Ampianaro izay haharitra hipetraka amin'ny fanatrehanao. Ampianaro izay haharitra hivavaka. Ampianaro izay Fanahy Masinao dia araka ny sitraponao. Fanahy ny Ray, Fanahy mahery, mpitari-dalana, mpanitsy lalana, manova anay, miahy anay. Fanahy Masinao, Ianao ilay mpanitsy lalana. Asiakarikaraba, Iakaraboshekarabababa, Iakaraboshekarabababa, Iaraboshekarabababa, Iaraboshekarabababa. Jésus, Fanahy Masinao, Fanahy Masinao mitia, Mashakarabasharababa. Jésus, Fanahy Masinao mitia, Fanahy Masinao manatreha anay, Fanahy Masinao manatreha anay. Hosana anio, Hosana, Hosana, Fanahy Masinao, Fanahy Masinao, mitia mino anay, mitia mino anay, mitia mino anay, mitia mino anay, mitia mino anay. Alléluia, Jésus. Jésus, Jésus, Jésus. Midira mino anay Fanahy Masinao, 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 midira mino anay, midira mino anay, midira mino anay, midira mino anay, ameno anay Fanahy Masina, ameno anay Fanahy Masina. Alléluia. Alléluia. Manatreha Fanahy Masina, manatreha Fanahy Masina, mitariha Fanahy Masina, mitariha Fanahy Masina. Homboy ny nofoko, ny asan'ny nofo ho maty, ny asan'ny nofo rehetra ho maty. Fanahy Masina ianao ny sandratra, Fanahy Masina ianao ny sandratra, Fanahy Masina midina, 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 midina. Jesus, Jesus. Fanahy Masinao fenoy izay. Fanahy Masinao fenoy izay. Fanahy Masinao fenoy izay. Fanahy Masinao fenoy izay. Tsy tahaka ny diranay nivoahanay. Tsy tahaka ny diranay nivoahanay. Fanahy Masinao midira. Fanahy Masinao mameloha Jésus. Fanahy Masinao. Fanahy Masinao. Tiana Fanahy Masina, tiana Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina. Zaveranao izay maimaina Fanahy Masina, ataovy mideborde izay, mideborde izay Fanahy Masina. Yakoshekara Baba, Yakaraboshekara Baba, Jésus, Jésus, Jésus. Alléluia. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina fenoy aho. Fenoy aho Fanahy Masina. Fanahy Masina tiana. Fanahy Masina tariho izay. Tariho izay. Fanahy Masina tiana fenoy. Fanahy Masina. Fanahy Masina fenoy izay. Yakarabashikaraba, Yakarabashikaraba, Yakarabashikaraba. Ekaraba shekarababa. Yakaraba shekarababa. Yakarabo shekarababa. Yakarabo shekarababa. Jésus. Jésus. Fanahy Masina. Fanahy Masina no midina. Mahery. Dina Fanahy Masina, dina Fanahy Masina, tsy avelanay raha tsy mameno anay Fanahy Masina, tsy avelanay raha tsy mameno anay. Inoy izay. Fanahy Masina ave, Fanahy Masina ave, Fanahy Masina ave, Fanahy Masina ave, Fanahy Masina ave. Omboy nofon'ny fisainako, omboy nofon'ny fisainako, omboy ny nofon'ny fisainako, omboy nofon'ny fieritreretako, omboy nofon'ny fisainako. Voaka hifantoka any aminao izay, hifantoka any aminao ny fanahinay Dada ô. Afatoho any aminao ny fanahinay, afatoho any aminao ny fanahinay. Oh Ramasakaro Masikera. Hallelujah. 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 Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Hallelujah. Amen, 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 amen. Za manomboka mitarika antsika mivavaka maharitra. Dia avy eo tsika mihazatra tsikelikely. Manomboka mitarika antsika hatra antsika mivavaka amin'ny sujet de prière na dia anankiray ary. Satria iny no mameno anao, mameno anao, mameno anao. Amen. Hatramin'ny fibebahana antsika zao. Hibebaka antsika amin'izay rehetra nataontsika tsy araka ny sitrapon'ny Tompo. Hifonantsika amin'i Jesosy ny fieritreretantsika maloto, ny fijerintsika maloto, ny fontsika maloto, ny fisainana. Hifonana amin'i Jesosy, hifonantsika any aminy koa ny fanahintsika. Raha natorontsika ny fanahintsika nandehandeha any amin'ny toerana maloto, dia hifonantsika amin'i Jesosy satria tsy sitrapontsika izany, satria tsy ny sitrapontsika intsony ny atao fa ny an'i Jesosy. Ka andeha tsika hifona amin'izao fotoana izao. Rainay tsara indrindra, mbola mifona, mibebaka eto anatrehanao. Mifona Dada ô, ny amin'izay rehetra nataoko tsy araka ny sitraponao tamin'ity andro androany ity, tamin'ny fieritreretana, fieritreretana maloto, dia fonako eto anatrehanao Jesosy. Saina maloto, dia ifonako eto anatrehanao Dada ô, ifona ihany koa. Fona ihany koa izay Jesosy malala. Ny amin'ny molotra io Jesosy miteniteny foana. Indraindray amin'io molotrinay io miteniteny tsy voahevitra, teny tsy avy aminao akory, ka ifonana aminao Jesosy. Fona Jesosy. Fona Dada malala, fona zay. Fona izay Jesosy marary ny amin'ny fihetsikay, fitondran-tenanay, fonako eto anatrehanao Dada. Fonako Jesosy. Ny toe-poko, ny toe-panahiko. Jesosy amboary avaozy mandrakariva Jesosy. Mifona Jesosy, mifona Tompo, mifona Jesosy. Mifona Jesosy amin'ny fomba fijery. Fomba fijerinay Jesosy sao dia mijery izay miavonavona, mijery izay mitsaratsara. Ifonako eto anatrehanao Jesosy. Ifonako Jesosy ao izay rehetra nraisin'ny tanako, izay rehetra nalehan'ny tongotro ka tsy araka ny sitraponao. Ifonako eto anatrehanao. Ifonako Jesosy izay rehetra Tompo. Ifonako eto anatrehanao Jesosy. Ny amin'ny tsy fahavitana ny asanao. Vonahako eto anatrehanao Jesosy ny tsy fahavitana mibebaka amin'ny fo Jesosy. Fona Fona Jesosy fona Tata. Ny amin'ny lotoko rehetra Jesosy maloto Jesosy maloto Jesosy. Ka any amin'iza moa izay Jesosy? Ka any amin'iza moa izay Jesosy raha tsy ao aminao? Ianao irery ihany no mahavonjy sy manafaka anay Jesosy. Ianao irery ihany no mahavonjy anay Tata malala. Na dia manao afo aza ilay fama reraka fotsiny satria izay Jesosy dia manana anao Tompo ô. Diovy ny fonay io Jesosy ô. Mba tsisy fo maloto ao, mba tsisy fo mora tezitra ao. Fanahy Masina ô, mifona izay, mifona izay ny amin'ny toetranay, toetranay Dada ô, mifona eto anatrehanao. Mifona eto anatrehanao Jesosy, ty tsy mendrika Jesosy. Tsy mendrika Jesosy, tsy mendrika Dada malala. Fona izay Jesosy, fona izay Dada, fona izay Jesosy, fona Dada. Diovy fangarahara ny fonay Jesosy. Diovy tsisy fihatsaram-belatsihy izay Jesosy. Jesosy malala, diovy ny zanakao rehetra maneran-tany sasao Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Fona izay Jesosy. Fona izay Jesosy. Raiso ny fifonanay Jesosy. Raiso ny fonanay Jesosy. Alléluia. Alléluia. Amen, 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 amen. Ifonantsika ho an'ny ankohonantsika, ifonantsika ho an'ny zanatsika, ifonantsika ho an'izao tontolo izao. Andreo namantsika izay mbola lavitra ny Tompo, izay mbola tsy mahalala an'i Jesosy, ifonantsika eto anatrehan'i Jesosy. Ifonantsika ihany koa ireo ireo izay ao anatin'ny milalao fanafody ohatr'izay. Ifonantsika amin'ny Tompo izy ireo dia Tian'i Jesosy fa noho ny Fanahy mampiasa ao anatiny no nahatonga azy tsy tompon'ny tenany ka hivavaka izay isika. Andriamanitra Tompo Mpanjaka, Andriamanitra Tompo Mpanjaka Ianao Jesosy ô. Ianao no itarainanay. Ianao nitondranay ny fifonana Jesosy ka mifona ho an'ny ankohonako, mifona ho an'ny zanako, mifona ho an'ny ray tampo amiko Jesosy. Mifona ihany koa ireo cousinako, ho an'ireo cousinko, ho an'ireo Jesosy ô, mbola ao anatin'ny filibana, fisotroana toaka, ivonako eto anatrehanao, ivonako Dada ô, mifona ihany koa Jesosy malala ô, mifona ihany koa Jesosy malala ô. Jesosy malala. Fonako izay Jesosy ho an'ireo ho an'ireo izao tontolo izao izay mbola ao anatin'ny fijangajangana, fisotroana toaka, filibana maro isan-karazany. Ifonako eto anatrehanao. Fona Jesosy ho Jehovah Israely. Fona ihany koa ny fiangonanao, fiangonanao maneran-tany Jesosy. Mbola variana Jesosy. Fona Jesosy. Fona Dada. Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Ho an'ireo manodidina anay, ho an'ireo namanay, ho an'ny fiangonanao, vinany eto anatrehanao, ny kristiana rehetra, izay rehetra mihamangatsiaka, izay rehetra niverin-dalana, izay rehetra tsy tafavaka intsony. Jesosy vinany eto anatrehanao, avereno amin'ny fitiavana voalohany, avereno amin'ny fitiavana voalohany. Jesosy maro nefa misaraka aminao, maro Jesosy satria tery lalana ianao ary mitaky fahamasinana tanteraka. Nefa Jesosy ô, maro ny zavatra mbola misakasakana anay, maro ny zavatra mbola misakasakana anay Dada ô, ka ifonana eto anatrehanao, ibebahana eto anatrehanao Jesosy malala ô, fona ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy ô, fona Jesosy malala ô, atsangano izay rehetra kivy sy reraka Jesosy ô, aoka izay Jesosy ô, hifampatsiahy, hifampitondra am-bavaka fa tsy hifanenjika, be dia be ny ao anatin'ny fifanenjehana, be dia be ny ao anatin'ny fifankahalana, mifona Jesosy ô, mifona Dada malala ô, Jesosy ô, trafo amin'ny fiangonana Jesosy, trafo amin'ny fiangonana Dada, trafo amin'ny fiangonana. Mifona ho an'ny zanakay, zanakay Jesosy, ny aveniran'ireo zanakay Jesosy. Alao ahoana no havan'ireo zanakay Jesosy. Jesosy avonjeo, vonjeo ny zanakay. Mamindrà fo Dada, mamindrà fo Jesosy. Fona, fona ho an'ny governemanta rehetra, ny filoham-pirenena rehetra maneran-tany na aiza na aiza. Fona ary eto anatrehanao Jesosy, ny kolikoly manjaka. Fona ary eto anatrehanao Jesosy malala, ny fitiavam-bola, fitiavan-karena izay manjaka amin'izy ireny. Fona Jesosy eto anatrehanao, mpijangajanga, mpisotro toaka, ny mpandainga, ny mpamitaka, mpanao kolikoly. Fona eto anatrehanao Jesosy malala, mamindrafo, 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 mamindrafo Jesosy. Alléluia. Amen, amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika mangataka ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy angatahantsika mino hanadio antsika. Mangataka antsika ny ran'i Jesosy. Jesosy ny ranao hanadio ahy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao manadio ahy. Ny ranao manasa. Ny ranao manadio ahy. Ny ranao manasa. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ran'ny zanak'ondry. Ny ran'ny zanak'ondry. Ny ran'ny zanak'ondry Jesosy Kristy. Manadio manasa. Manadio manasa. Jesosy ô. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Manadio manasa. Manadio manasa. Ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy ô, manadio manasa, sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô, sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô, ny lelako Jesosy ô, sasao amin'ny ranao, ny masoko Jesosy ô, sasao amin'ny ranao, ny foko Jesosy ô, sasao amin'ny ranao, ny fisainako Jesosy ô, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô, ranao manadio ahy, ranao manasa ahy, ranao manadio ahy, ranao manasa ahy, sasao amin'ny ranao aho, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, ilay ran'ny zanak'ondry Jesosy Klema, ilay ran'ny zanak'ondry Jesosy Ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy manasa, sasao amin'ny ranao aho Jesosy, sasao amin'ny ranao aho Jesosy, ranao Jesosy mikorina aty anatiko, ranao Jesosy manasa ny aty anatiko, ranao Jesosy manasa ny aty anatiko, sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao aho Jesosy, ilay ran'ny zanak'ondry Jesosy Klima, manadio manasa, manadio manasa, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny farany io, ranao Jesosy, ranao Jesosy, manasa manadio, manasa manadio, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, ilay ran'ny zanak'ondry, ilay ran'ny zanak'ondry, ilay ran'ny zanak'ondry, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, ranao Jesosy, oh haleloia, manasa ny ranao Jesosy, manasa ny ranao Jesosy, manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiako, sasao amin'ny ranao Jesosy, ny voloko, ny fisainako, fieritreretako, ny masoko, ny tongotro, ny tanako, ny foko, ny molotro, diovy amin'ny ranao Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Manasa ny rano Jesosy, manasa ny rano Jesosy, manadio ny rano Jesosy, manasa ny rano Jesosy, manadio ny rano Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa, ilay ranao Jesosy, ilay ranao Jesosy, ilay ranao Jesosy. Sao amin'ny ranao Jesosy, sao amin'ny ranao Jesosy, sao amin'ny ranao Jesosy, ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manadio, ranao Jesosy ô manadio, sasao amin'ny ranao ny foko, sasao amin'ny ranao ny masoko, sasao amin'ny ranao ny fieritreretako, ny masoko, ny foko, zaho amin'ny ranao, zaho amin'ny ranao, ranao manasa Jesosy, ranao Ran'i Jesosy tao amin'ny hazo fijaliana, ran'i Jesosy tao amin'ny hazo fijaliana, manadio manasa, manadio manamarina, ranao Jesosy. Jesosy ô, ranao Jesosy ô, manasa ny tenako, manasa ny vatako, manasa ny tenako manontolo, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio manasa, manadio manasa, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ikoriana manadio anay, ikoriana manadio ahy, diovy amin'ny ranao Jesosy, manomboka any amin'ny loka hatrany amin'ny faladiako, ran'i Jesosy ikoriana, ran'i Jesosy ikoriana, ran'i Jesosy ikoriana, ikoriana ny ran'i Jesosy. Haleloia. Manasa ny ranao Jesosy, manasa ny ranao Jesosy, ranao ihany koa Jesosy. Afafiko any amin'ny ankohonako, ny amin'ny zanako, ranao Jesosy ô. Afafy amin'ireo manodidina ahy, ireo izay mbola tsy mahalala Anao, ireo variana. Manosina ary manosina, manosina olona. Ireo izay ao anatin'ny hadalana, ireo izay ao anatin'ny tsy fahalalana. Ranao Jesosy hamindra fo, ranao Jesosy hamindra fo hikoriana amin'izy ireny. Ranao Jesosy hikoriana amin'izy ireny. Ranao Jesosy hanadio an'izy ireny. Ranao mikoriana amin'ny fiangonanao. Ranao mikoriana amin'ireo kristiana rehetra zanakao maneran-tany. Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô mikoriana, Ranao Jesosy ô mikoriana, Ranao Jesosy ô mikoriana, Ranao Jesosy ô mikoriana, mikoriana amin'izy ireny Jesosy, manadio an'izy ireny Jesosy, Ranao Jesosy, Rany Zanak'ondry, Rany Zanak'ondry, Rany Zanak'ondry, Rany Zanak'ondry, mikoriana amin'izy ireny, mikoriana amin'izy ireny, manadio an'izy ireny, Rany Zanak'ondry, Ra Jesosy, Ra Jesosy, Ra Jesosy, mikoriana manadio an'izy ireny, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, reo ankohonako, reo zanako, reo ray tampo amiko, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô mikoriana, Ranao Jesosy ô mikoriana, Ranao Jesosy ô mikoriana, amin'ny ankohonako, amin'ny ankohonako, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, mikoriana amin'izy ireny, Ianao ilay mpanafaka, Ianao ilay mpamindra fo, Ra Jesosy, Ra Jesosy, Ra Jesosy, korina Jesosy amin'ny zanako, korina amin'ny zanako, Ranao Jesosy, Aleloia. Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao Jesosy, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, rano Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao Jesosy, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, ranao Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, korina sotroiko eto, sotroiko eto ny ranao Jesosy, sotroiko eto ny ranao Jesosy, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 ran'i Jesosy, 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 ran'i Jesosy sotroiko, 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 orina ato anatiko ny rano, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, manadio ny akanjoko, manadio ny akanjoko, ny vêtement-ko Jesosy ô, ny vêtement-ko Jesosy asao amin'ny ranao, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 ran'i Jesosy asherbash. Ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 manadio manasa, manadio manasa, manadio ny tenako, manasa ny tenako, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manala ny tasitasy, ny loto rehetra, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema, ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, manasa manadio ahy, manasa manadio ahy, Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy, ranao Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, ranao sotroiko Dada ô, ranao sotroiko, ranao sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, manadio ny lelako, manadio ny tanako, manadio ny tongotro, manadio ny foko, manadio ny ny tenako manontolo, ny intestin-ko, ny poumon-ko, ny foko, ny ratsan-tanako, ratsan-tongotro, ny genou-ko, ny taolan-damosiko, ran'i Jesosy miditra any amin'ny tsoka rehetra, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, manadio manasa tanteraka, manasa ny loto rehetra miakanjo, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 Jésus, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, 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 ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ranao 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 Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, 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 ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, mon âme boit le sang de Jésus, mon âme boit le sang de Jésus, mon âme boit le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit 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 le sang, je bois le sang, je bois le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang, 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 le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang, il me nettoie tout, il me nettoie tout, il me nettoie tout mon corps, mon âme, mon esprit, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit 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 le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang. Jésus, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit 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 le sang de Jésus, le sang de Jésus, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois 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 le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois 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 le sang, mon âme boit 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 le sang. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang de Jésus. Mon âme boit le sang de Jésus, le sang de Jésus. Je bois le sang, je bois le sang. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang de Jésus. Je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Jésus. Mon âme boit le sang, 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 je bois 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 le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, dans ma langue, dans mes oreilles, dans ma gorge, mon âme boit le sang, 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 je bois le sang, je bois le sang, tout mon corps, tout mon âme, tout mon esprit. Saint-Esprit, je bois le sang, je bois le sang, tout mon os, je bois le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus à moi, ce n'est plus le sang de ma famille. J'ai divorcé dans le sang de la famille. Enlève tous les sangs qui ne viennent pas de toi, papa. Enlève tous les sangs qui ne viennent pas de toi, papa. Que ton sang coule à moi, que ton sang coule à moi, que ton sang coule à moi. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Je bois le sang, je bois le sang de Jésus, le sang de Jésus. Ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Manadio manasa, manadio manasa ny ranao, manadio manasa ny ranao, manadio manasa ny ranao Jesosy. Mon âme boit le sang, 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 je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang. Mon âme boit le sang, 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 mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy. Manadio ny tenako, manadio ny fanahiko. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang de l'agneau, le sang de l'agneau. Je bois le sang, je bois le sang de Jésus, le sang de Jésus. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Alléluia. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Rano Jesosy sotroiko, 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 rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, rano Jesosy sotroiko, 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 rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy sotroiko, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, rano zanak'ondry Jesosy Krema, rano zanak'ondry Jesosy Krema, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano, sotroiko ny rano, rano Jesosy, rano Jesosy, sotroiko ny rano, sotroiko ny rano, sotroiko ny rano, sotroiko ny rano, rano Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroy ny ankohonako, sotroy ny zanako, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, que le sang nettoie ma robe, le sang nettoie ma robe. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny akanjoko, sasao amin'ny ranao Jesosy ny akanjoko, ny akanjoko Jesosy ô, fitafiana madio, mendrika ny filazantsaranao. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang de Jésus, le sang de Jésus. Je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit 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 le sang. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko amin'izao toerana izao, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Tout ce qui est mort à moi, papa, ressuscite, ressuscite, ressuscite. Tous les gens, ma famille, tout, papa, relève-les, relève tout ce qui est tombé par ton sang, papa, par ton précieux sang, papa, relève tout ce qui est tombé dans ton église, tous les chrétiens, tous tes enfants, relève, papa, relève les papas par ton précieux sang, papa. Ton sang, c'est le sang de pardon. Oh Seigneur Jésus, nettoie-moi, nettoie-moi par ton sang, lave-moi par ton sang, lave-moi par ton sang. Le sang de Jésus me lave, le sang de Jésus me pardonne, le sang de Jésus me lave. Lave ma robe, papa, lave ma robe, papa, lave ma robe, papa. Que je n'ai pas, papa, je n'ai pas que toi, je n'ai pas que toi. C'est toi, mon ami fidèle, c'est toi, mon papa. Nettoie-moi par ton sang, nettoie-moi par ton sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Ny ranao Jesosy, ranao Jesosy, manasa manadio, manasa manadio. Manasa manadio, manasa manadio, manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa. Oh, riaba shikarababa, riaba shikarababa, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao, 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 ranao Jesosy, ranao Jesosy sotroiko, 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 ranao Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano Jesosy, rano Jesosy, mameno manadio anay, mameno manadio anay, manadio ny fananay, manadio ny vatanay, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Ranao Jesosy, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, manadio ny sofiko, manadio ny lelako, manadio ny molotro, rano Jesosy sotroiko, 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 rano Jesosy, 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 sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy. Alléluia. Sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, ranao Jesosy, ranao Jesosy, afafy amin'izao toerana izao, afafy amin'izao toerana izao, rano Jesosy, amin'ny rindrina, amin'ny tolam-baravarana, amin'ny varavarankely, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, par terre papa, plafond papa, par ton sang papa, par ton sang papa, j'asperge le sang, j'asperge le sang partout dans cette maison, dans les baffles, dans les télévisions, rano Jesosy, rano Jesosy, amin'ny téléphone, rano Jesosy, rano Jesosy, ranao Jesosy mahery, ranao Jesosy mahery, ranao Jesosy efficace, ranao Jesosy korina amin'izao immeuble zao, any amin'ny fondation nanorenana an'izao trano zao, ranao Jesosy korina, ranao Jesosy korina, nininana leviny izy ireo amin'izao trano zao, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, tout ce qui réclame dans. Dans cette maison, dans cet immeuble. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, manafoana, manafoana, rano Jesosy, rano Jesosy, mikoriana amin'izao meuble zao, mikoriana amin'izao meuble zao, rano Jesosy, rano Jesosy, any amin'ny fondation, any amin'ny fondation, rano Jesosy koriana, rano Jesosy koriana, rano Jesosy koriana, rano Jesosy, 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 manadio manasa, madio manasa, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy akory, rano Jesosy. Ranao Jesosy akorina, ranao Jesosy akorina, any amin'ny lakozia, any amin'ny toilette, rano Jesosy akorina, rano Jesosy akorina, amin'ny sakafo hohanina, amin'ny rano sotroina, amin'ny vilia, amin'ny vilany, izay rehetra ampiasainay, ny akanjo, ny kiraro, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, amin'ny rindrina, amin'ny varavarana, amin'ny farafara, amin'ny meuble, any rano Jesosy afafy, amin'ny latabatra, rano Jesosy amin'ny armoire, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano ondrona, rano ondrahona, sakafo hohanina, sakafo rehetra, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, amin'ny lakozia, amin'ny toilette, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, fafin'ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao, tsy hisy ananan'ny devoly fahefana, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, ranao Jesosy akorina, ranao Jesosy akorina, ranao Jesosy akorina, amin'izao fotoana izao, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao mahery, ranao mahery, ranao mahery, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, manadio manasa, manadio manasa, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, afafy amin'ny rivotra rehetra iainana, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, afafy ny atmosfera lory rehetra, rivotra rehetra iainanay any ivelany maloto rehetra, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, manadio izy ireny Jesosy, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, fafy ny ranao Jesosy, fafy ny ranao Jesosy partout, n'aiza n'aiza amin'izao firenena izao, rano Jesosy afafy, amin'ny rivotra rehetra iainanay, amin'ny toerana iasanay, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, eny an-tsena, eny amin'ny arabe, eny amin'ny habakabaka, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy ao, eny amin'ny mpivarotra, ireo mpivarotra rehetra, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy ao, afafy ny ranao Jesosy. Rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, afafy Jesosy amin'izao firenena izao, eny amin'ny ranomasina, rano Jesosy afafy, rano Jesosy any amin'ny boîte de nuit, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, any anelanelan-trano rehetra, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy amin'izao quartier izao, eny an-dalana, eny amin'ny arabe, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, yaraba sekaraba, yakarabo sekarababa, yakarabo sekarababa, yakarabo sekarababa. Oh, Sara, oh, Sara, oh, Sara, oh, Sara, oh, Sara l'agneau, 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 oh, Sara l'agneau. Je bois les sangs, je bois les sangs de l'agneau, les sangs de Jésus. Je bois son sang, je bois son sang, je bois ton sang, je bois, Seigneur Jésus. Je bois ton sang, papa. Je bois ton sang, papa. Je bois ton sang, papa. Ton sang, papa. Ton sang, papa. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Alléluia. Alléluia. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Jesus. Jesus. Hallelujah. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao amin'izao chaîne YouTube izao. Ranao mikoriana amin'izao chaîne YouTube izao. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy mikoriana. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy mikoriana. Ranao Jesosy mikoriana. Ranao Jesosy mikoriana. Ranao Jesosy mikoriana. Alléluia. Alléluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Amen, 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 amen. Amen. Manomboka mitarika antsika aho averiko amin'ny vavaka maharitra. Fa manomboka amin'ny herinandro io tsika dia mivavaka maharitra. Haleloia. Ho tsapanao fa henonao mihitsy feno ianao. Feno ny herin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hanolo-tena ho an'i Jesosy. Atoloran'i Jesosy io tenanao io. Omeo an'i Jesosy io tenanao io. Azy io fa tsy antsika intsony. Tsy antsika io fa Azy. Hitantsika rehefa atao ny vavaka, maro ny tsy mahavita. Hanao ahoana hanombohantsika an'io nofontsika io? Hanao ahoana hanombohantsika an'io nofontsika io? Tsy maty mihitsy io raha tsy ianao maritra amin'ny vavaka. Izy Jesosy io. Mivavaha mandrakariva, aza mitsahatra. Aza mitsahatra. Vavaka. Alléluia. Kristiana tsy tia vavaka zany. Be dia be tsy tia vavaka. Ah, nefa te hita an'i Jesosy, te haminany, te hahazo révélation. Nga azo fotsiny zao zao raha tsisy ny sacrifice. Tsy maintsy misy sacrifice ataonao. Alléluia. Atao ny fahagagana, atao ny révélation dia be dia be ny manaraka. Efa misy ny fahagagana fa rehefa atao zany ndao hivavaka tsisy hita. Hey. Il n'y en a pas la gloire, tsisy gloire raha tsisy ny sacrifice. Amen. Vavaka tsika hanolo-tena amin'izao fotoana izao toloran'i Jesosy ny fiainanao. Ny momba anao rehetra, ny fiainanao rehetra toloran'i Jesosy. Jesosy malala ô manolo-tena anao izay. Atolotra anao Jesosy ny tenako rehetra. Atolotra anao Jesosy ny momba rehetra. Raiso anjakao aho Jesosy. Raiso anjakao aho Jesosy. Tia aho Jesosy eo anjakao. Tia aho Jesosy eo anjakao. Anjakao ny fiainako rehetra. Anjakao ny momba rehetra. Anjakao aho Jesosy. Anao tsy misy fetra aho. Anao tsy misy fetra aho. Tia aho Jesosy. Tia aho Jesosy. Mila Anao aho Jesosy. Anjakao aho Jesosy. Anjakao ny foko. Anjakao ny fisainako. Anjakao ny fieritreretako. Anjakao Jesosy ô ny lelako. Anjakao ny foko. Avia Jesosy ô manjakà. Avia Jesosy ô manjakà. Anao aho Jesosy ô. Anjakao manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny farany io. Anjakao aho Jesosy. Tempolinao aho Dada. Tempolinao aho Jesosy ô. Velona anao maty ao aminao. Anjakao aho Jesosy. Anjakao aho Jesosy. Anjakao aho Jesosy. Anjakao aho Dada. Anjakao aho Jesosy. Anjakao aho Jesosy. Anjakao aho Jesosy. Anjakao aho Jesosy. Anjakao ny foko ny fisainako. Anjakao Jesosy, anjakao Jesosy. Que ton règne vienne, Papa, dans cette terre. Que ton règne vienne, Papa. Ton règne vienne, ton règne vienne. Manjakà Jesosy, manjakà Jesosy. Aty anatiko, amin'ny ankohonako, amin'ny zanako. Manjakà Jesosy, amin'ny asa omenao ahy, amin'ny vola omenao ahy, amin'izao trano misy ahy izao. Anjakà Jesosy, aoka Ianao no hanjaka, aoka Ianao no hitarika. Manjakà Jesosy, manjakà Jesosy, manjakà Dada, manjakà Jesosy, anjakao Jesosy, anjakao Jesosy, anjakao, anjakao Jesosy. Aleloia. Anjakao Jesosy, anjakao Jesosy, avia Jesosy ô manjakà. Avia Jesosy ô mandray anao Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainako. Mandray anao aho Jesosy ô Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainako amerim-piainako rehetra. Zakao aho Jesosy. Zakao aho Jesosy. Zakao aho Jesosy. Zakao Jesosy. Manjakà ô Jesosy, avia Jesosy ô manjakà, avia Jesosy ô manjakà. Anjakà ô Jesosy, anjakà ô Jesosy, anjakà ô Jesosy, avia Jesosy ô manjakà, avia Jesosy ô manjakà, manjakà Jesosy ô, manjakà Jesosy. Anjakao Jesosy, anjakao Jesosy, anjakao Jesosy. Anjakao Jesosy, anjakao Jesosy, anjakao Dada malala, avia Jesosy ô manjakà, avia Jesosy ô manjakà, avia Jesosy ô manjakà, manjakà aty anatiko. Manjakà aty anatiko. Manjakà Jesosy ao fisainako. Manjakà Jesosy ao diako. Manjakà ao Jesosy. Manjakà ao Tato. Manjakà ao Tato. Manjakà ao Jesosy. Manjakà ao velona. Manjakà ao Jesosy. Ao velona. Ao velona ato anatiko ianao. Ao velona ato anatiko ianao. Anjakao aho Dada. Anjakao aho Jesosy. Tia aho Jesosy ô. Manaiky hanjakanao. Manaiky hitoeranao. Manaiky hampandroso anao. Manaiky handrosoanao ato anatiko Jesosy. Mandrosoa Jesosy. Mandrosoa Jesosy. Mandrosoa Jesosy. Mandrosoa aty anatiko. Mandrosoa amin'izao toerana izao. Mandrosoa Jesosy. Tonga soa ianao Dada. Tonga soa ianao Dada. Alléluia. Alléluia. Mandrosoa Jesosy aty anaty. Mandrosoa Jesosy eo fa zanakao. Mandrosoa Jesosy eo fa zanakao. Mandrosoa Jesosy eo fa zanakao. Ny foko Jesosy no tranonao. Ny foko no lapanao. Ny foko Jesosy. Kaoka ianao Jesosy hiditra ao anatin'ny foko. Hanjaka ao anatin'ny foko. Hanjaka ato anatin'ny foko ianao Jesosy. Ho mpanjaka ny foko ianao. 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 Ho mpanjaka ny foko ianao Jesosy manomboka izao. Manomboka izao ianao mpanjaka ny foko. Manomboka izao ianao mpanjaka ny foko. Ka izay rehetra. ataonao Jesosy, izay rehetra tianao no ataoko, izay rehetra lazainao no arahako, ny didinao no arahako, ny fitsipikinao no arahako, satria tsy izaho intsony no velona, fa Ianao no velona ato anatiko. Viens régner Papa, viens régner Papa, viens régner Papa, règne dans mon âme, règne dans mon esprit, viens régner Papa, viens régner Papa, règne Papa, règne Papa, que ton règne vienne, que ton règne vienne, que ton règne vienne, viens régner Papa, dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps, anjakao Jesosy ô, anjakao ny vatako manontolo, anjakao ny tenako manontolo, anjakao aho Jesosy, anjakao aho Jesosy, Anao ny fanahiko, Anao io fanahiko Jesosy ô, novidinao tamin'ny ranao, novidinao lafo Jesosy ô ny fanahiko, anjakao Jesosy ô, anjakao ny vatako ty Jesosy ô, ty corps-ko ty Jesosy Anao, ty vatako ty Jesosy Anao, tsy ahy intsony ty Jesosy ô fa Anao, tsy anahy intsony ty Jesosy ô fa Anao. Anao Jesosy ô, Jesosy ô, tsy tianay ny handeha ara-nofo, tsy tianay ny nofo ilay hanjaka Jesosy ô, fa aoka Ianao no hanjaka Jesosy, dia ny Fanahinao Masina no mitarika, ny Fanahinao Masina no mitarika amin'ny rehetra rehetra. Reraka izay Jesosy miady atrehinay, reraka izay fa ny Fanahinao Masina no mampahery anay. Amène-nous dans les profondeurs, Papa, dans les profondeurs de tes mains, dans les profondeurs de tes mains, Seigneur Jésus. Pour tomber. Mba ho tia Anao izay amin'ny fona rehetra Jesosy, amin'ny saina rehetra mihetrahetra ka tsisy ho tiavinay intsony afa-tsy Ianao, afa-tsy Ianao irery ihany Jesosy. Jésus, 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 Jésus. Tata malala ô, Ianao tsy mandao. Ianao tsy mandao ary tsy miova mandrakizay mandrakizay. Aoka Ianao hanjaka tanteraka ato anatiko. Aoka Ianao hanjaka tanteraka ato anatiko. Aoka Ianao hanjaka tanteraka ato anatiko. Aoka Ianao hanjaka tanteraka. Seigneur Jésus, tout ce qui me suit jour et nuit, Papa. Tout ce qui me fait du mal jour et nuit, Papa. Toi, tu vois tout ça, Papa. Je suis devant tes pieds, Papa. J'ai mis genoux devant tes pieds jour et nuit, Papa. Toi, tu connais tout. Moi, je sais rien, Papa. Je suis rien, Papa. J'ai humilié devant toi, Seigneur. Viens, René, Papa. Viens, René, Yahweh. Viens, René, dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps. Règne, Papa. Règne, Papa. Règne, Papa. Règne, Papa. Règne dans mon âme. Règne dans mon esprit. Seigneur Jésus. Règne, Papa. Manjaka Jesosy. Manjaka Jesosy. Manjaka Jesosy. Manjaka Jesosy. Manjaka Jesosy. Satria tsy izaho intsony no velona fa Ianao Jesosy. Ianao no velona ato anatiko. Ianao no velona ato anatiko. Ianao no velona ato anatiko Jesosy. Avia Jesosy manjaka. Avia Jesosy manjaka. Avia Jesosy manjaka. Manjaka Tata malala. Manjaka Jesosy. Anao ny fiainako. Anao ny hoaviko. Anao ny momba rehetra. Manjaka Jesosy. Manjaka amin'izao toerana izao Ianao. Manjaka amin'izao trano izao Ianao. Anjakao aho Jesosy. Anjakao aho Jesosy. Ny kely ananako momba Anao Jesosy. Anao no anompoako Anao. Ny kely ananako Jesosy. Anao no anaovako ny asanao. Jesosy malala. Anjakao izay rehetra Anao. Izay rehetra andehanao. Izay rehetra andehanao. Ka ny masoko dia ho masonao. Ny sofiko dia ho sofinao. Ny lelako dia ho lelanao. Ny fisainako ho fisainanao. Ny tanako ho tananao. Ny tongotro ho tongotrao. Ny momba rehetra Anao. Anao ny zanako. Anao ny ankohonako. Anao ny asako. Anao ny volako. Anao izao sendra izao. Anao Jesosy. Koa manjakà Jesosy. Manjakà Tata malala. Manjakà Jesosy. Haleloia. Kitorana viana. Kitorana viana. Kitorana viana. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Amen, amen, amen. Miditra amin'ny fiderana fohifohy tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Alléluia. Le Dieu de Dieu miracle. Notre Dieu, Dieu du miracle. Alléluia. Izay kely anananao, izay hery anananao, anompoy an'i Jesosy. Amen. Marary mana anao madinika hoe manararaotra antsika ry havana dieny mbola misy ny fotoana. Tsy fantatsika ny programan'ny Tompo, tsisy mahalala antsika, tsisy mahafantatra antsika ny afaka iray minitra. Hitondra antsika mivavaka, ataontsika vavaka, vavaka no ataontsika mafy eto. Manomboka amin'ny herinandro ambony. Dia manararaotra manaraha satria mety amin'ny fotoana mety tsy afaka ho eto intsony aho. Miteny amin'ny fahamarinana mety ihany tsy hanana fotoana intsony. Dia efa zatra mivavaka ianao. Fa aza miankina amin'ilay zavatra miracle fahitana sy ny sisa ilaina ilay izy. Fa aza mihazakazaka rehefa manaova sacrifice fa na ianao afaka iresahan'i Jesosy, na ianao afaka mahita an'i Jesosy. Amen. worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, holy, Lord. I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, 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 Lord. For your name is holy, Your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, Your name is holy, holy, your name is holy, Lord. For your name is holy, holy, For your name is holy, holy, For your name is holy, For your name is holy, Your name is holy, For your name is holy, holy, Lord. Amen, amen, amen. Is holy, Hallelujah. Vavaka antsika ny tenin'Andriamanitra. Rainay tsara indrindra any an-danitra, misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina ny amin'ny fanatrehanao tamin'ny vavaka nataonay teto. Ary mbola hanatrika ihany koa Ianao amin'ny Teninao satria sakafon'ny Teninao izay amin'izao fotoana izao. Ka mitenena Fanahy Masina ô, mitenena anaro izay. Amboary izay, anaro foana izay. Mba samy hamboatra ny ara-panahinay ho any an-danitra. Satria ny lalana mankany dia tery Ianao ary ihany koa tsisy handeha tsiroroa na tsy teritery fa handeha tsirairay izay. Tompo malala ô, koka samy hanomana ny ara-panahinay izay mandra-piavinao Tompo malala ô, ary mandra-pialana amin'ity tany ity satria lalana roa foana ny miandry anay Tompo malala ô, dia ny fahafatesana sy ny fiavianao. Ka dia aoka hiomana foana izay Jesosy amin'izany satria mpivahiny izay, mpandalo izay amin'ity tany ity Jesosy malala ô. Koa mangataka ny Fanahinao Masina hametraka ny teny rehetra ato anatiko eo amin'ny lelako, ao amin'ny fisainako, midina Fanahy Masina, ambarao ny sitraponao, ambarao ny sitraponao, ambarao izay tianao ambara, ny asan'ny devoly rehetra, tafika ataon'ny devoly rehetra Jesosy izay manafoka ao anatin'ny vavaka, manafoka ao anatin'ny mamaka ny teninao Jesosy, dia efa ongotako amin'ny herin'ny ranao mahery Jesosy, torako amin'ny ranao Jesosy, torako amin'ny afonao Jesosy, ny Maso rehetra mijery, ny maso rehetra avy any amin'ny monde des ténèbres mijery ahy Jesosy ô, dia efa torako amin'ny ranao, torako amin'ny ranao Jesosy ô, aoka ny ranao handrakotra izao vidéo izao, aoka ny ranao handrakotra ahy Jesosy malala ô, ka ny miroaran'izy ireo izay mijery ahy Jesosy ô, dia efa dorana amin'ny afonao ilay afon'ny Fanahy Masina mahery, ilay afon'ny Fanahy Masina mandoro, Jesosy malala ô, ny tafika ataon'izy ireo, ny tafika ataon'izy ireo dia efa tsy ambinina Jesosy ô, koa rakofa amin'ny ranao Jesosy ô. Kofa aminareo Jesosy ô, zao chaine youtube zao, kofa aminareo ny zanakao rehetra izay mihaino an'izao video zao, mba tsy ho fo vato fa ho fo handray ny teny Jesosy malala ô, ka misaotra Fanahy Masina ô, misaotra fa efa eto ianao miaraka aminay, mpiatreo ny nofoko Dada ô, aoka tsy izaho no hita fa ianao Jesosy Kristy Tompo foana no hisandratra, misaotra Jesosy, Amen. Amen. Tenin'Andriamanitra izany omen'ny Tompo antsika dia ato amin'ny Jaona, Jaona toko faha-15, Izaho no tena voaloboka. Ny fanoharana ny amin'ny voaloboka sy ny sampany ary ny firaisan'i Jesosy sy ny mpianany. Vakiko ny tena amin'ny anaran'i Jesosy. Izaho no tena voaloboka ary ny Raiko no mpamboatra. Ny sampany rehetra eo amiko izay tsy mamoa dia esoriny, fa ny sampany rehetra izay mamoa kosa dia amboariny mba hamoa bebe kokoa. Efa madio rahateo ianareo noho ny teniko izay nolazaiko taminareo. Tomoera amiko ary izaho aminareo. Tahaka ny sampany tsy mahay mamoa ho azy raha tsy miray amin'ny voaloboka izy. Dia toy izany koa ianareo raha tsy miray amiko. Izaho no tena voaloboka, ianareo no sampany. Izay miray amiko ary izaho aminy dia mamoa be izy. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Raha misy tsy miray amiko dia ariana eny ivelany tahaka ny sampana izy ka malazo, ary angonina izy ka atsipy ao anaty afo dia ho may. Raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko, dia angataho izay tianareo na inona na inona, fa ho tonga aminareo izany. Izany no ankalazana ny Raiko mba hamoazanareo be ka ho tonga mpianatro ianareo. Tahaka ny nitiavan'ny Ray ahy no nitiavako anareo. Tomoera amin'ny fitiavako ianareo. Raha mitandrina ny didiko ianareo, dia hitoetra amin'ny fitiavako, tahaka ny nitandremako ny didin'ny Raiko sy nitoerako amin'ny fitiavany. Izany zavatra izany dia efa nolazaiko taminareo, mba ho ao aminareo ny fifaliako, ka ho tanteraka ny fifalianareo. Izao no didiko, dia ny mba hifankatiavanareo tahaka ny nitiavako anareo. Tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao, dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Ianareo no sakaizako, raha manao araka izay nididiako anareo. Tsy ataoko hoe mpanompo intsony ianareo, fa ny mpanompo tsy mahalala izay ataon'ny tompony. Fa efa nataoko hoe sakaiza ianareo, satria izay rehetra reko tamin'ny Raiko no nambarako taminareo. Tsy ianareo no nifidy Ahy, fa Izaho no nifidy anareo, ka nanendry anareo mba handeha sy hamoa, ary mba haharetan'ny vokatrareo, mba homen'ny Rainareo izay rehetra angatahanareo amin'ny anarako, na inona na inona. Izany zavatra izany no andidiako anareo mba hifankatiavanareo. Raha halan'izao tontolo izao ianareo, dia aoka ho fantatrareo fa izaho efa halany talohanareo. Raha naman'izao tontolo izao ianareo, dia ho tia ny azy izao tontolo izao. Fa satria tsy naman'izao tontolo izao ianareo, fa izaho efa nifidy anareo tamin'izao tontolo izao, dia halan'izao tontolo izao ianareo. Tsarovy ny teny izay nolazaiko taminareo hoe, Ny mpanompo tsy lehibe noho ny tompony. Raha nanenjika ahy izy, dia hanenjika anareo koa. Ary raha nitandrina ny teniko izy, dia hitandrina anareo koa. Fa izany rehetra izany no hataony aminareo noho ny anarako, satria tsy mahalala izay naniraka ahy izy. Raha tsy tonga aho ka niteny taminy, dia tsy nanan-keloka izy. Fa ankehitriny dia tsy misy fialana azony atao ny amin'ny helony. Izay mankahala ahy dia mankahala ny Raiko. Raha tsy nataoko teo aminy izay asa tsy nataon'olona, raha tsy nataoko teo aminy izay asa tsy nataon'olona, dia tsy nanan-keloka izy. Fa ankehitriny efa hitany sady efa halany aho sy ny Raiko koa. Fa tonga izany mba hahatanteraka ny teny izay voasoratra ao amin'ny lalàny hoe, Halany foana aho. Fa raha tonga ny mpananatra izay irahiko aminareo avy amin'ny Ray, dia ny Fanahin'ny fahamarinana izay mivoaka avy amin'ny Ray, dia Izy no vavolombelona hanambara Ahy, ary ianareo koa dia vavolombelona hanambara, satria ianareo efa teto amiko hatramin'ny voalohany. Amen. Izany tenin'Andriamanitra. Mahafinaritra be io teny io. Alléluia. Tena mahafinaritra antsika kristiana. Alléluia. Za tsy nanana teny aloha, mbola tsy nieritreritra hanao ny tsy haiko na sabotsy angamba taritin'ny Tompo hitondra an'ilay antikristy eo. Ohatran'ny tsy mbola tsy vonona mihitsy hizara an'ilay izy, tsy fantatro. Fa izany vavaka teo zany, henoko miteny hoe izaho no voaloboka, Jaona, Jaona. Alléluia. Zay zany ny anjarantsika dia ho hazavaiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Eto fanoharana satria Jesosy rehefa miteny dia fanoharana foana. Fanoharana foana na miteny izy nivantana teto amin'ny tenin'Andriamanitra rehetra vakintsika ato dia manao fanoharana foana izy. Misy izy miteny direct fa raha mamaky ianao ny Baiboly dia presque ny ankamaroany zany Jesosy dia manao fanoharana. Amen. Na amin'ny nofy koa izy ohatra mampanofy anao na mampahitafahitana anao dia indraindray amin'ny endrika fanoharana fa avy eo izy manazava ny Fanahy Masina. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe izaho no tena voaloboka ary ny Raiko no mpamboatra. Izany hoe Jesosy no voaloboka lazainy eto dia ny Ray no mpanamboatra. Manamboatra, mikolokolo. Andininy faharoa, ny sampany rehetra eo amiko izay tsy mamoa dia esoriny. Tsarovy tsara fa ny tenin'Andriamanitra izay renesintsika hatramin'izay dia tenin'Andriamanitra izay hanovantsika ny fiainantsika. Satria hiditra taona 2024 antsika izao. Tsarovy ry havana fa Jesosy amin'izao manamasina izay mihamasina, manamarina izay mandeha amin'ny fahamarinana. Dia izay miharatsy hiharatsy hatrany, izay mihatsara hihatsara hatrany. Haleloia. Amen. Mbola mihazona le fahamarinana ve ianao? Mbola mihazona le fahamasinana ve ianao? Katsaho handeha bebe kokoa ianao. Hiditra bebe kokoa. Amen. Amin'ny sitrapon'ny Tompo. Hoy izy, hoy izy ny ten'Andriamanitra eto hoe ny sampany rehetra eo amiko izay tsy mamoa dia esoriny. Le voaloboka dia misy sampany. Dia ireo sampany ireo raha vao tsy mamoa, tsisy voany tsara, dia hoy izy hoe ho esoriny. Iza le sampany? Isika le sampany. Fa ny sampany rehetra izay mamoa kosa dia amboariny mba hamoa bebe kokoa. Dia re isika le sampana mamoa. Misy vokatra ohatra hitan'i Jesosy aminao, amiko, dia amboarin'i Jesosy, amboariny hamoa bebe kokoa. Amen. Mbola afaka manamboatra antsika zany Tompo. Raha misy ohatra mbola misy zavatra tsy mety satria mety hoe ny anah tsy hitovy amin'ny anao, ny anao tsy hitovy amiko. Mety misy zavatra efa katoavinao ao fa misy zavatra mbola tsy vitanao. Dia hoy izy Jesosy hoe amboariny bebe kokoa zany raha mbola mifikitra aminy foana ianao. Amen. Andininy fahatelo. Efa madio rahateo ianareo noho ny teniko izay nolazaiko taminareo. Izay nilazaiko hoe ny tenin'Andriamanitra no manadio antsika. Ny tenin'Andriamanitra no manova antsika. Hoy izy izy eto hoe efa madio rahateo ianareo, amin'ny mpianatra izy miteny eto. Satria ny mpianatra dia niaraka amin'i Jesosy nandritra ny 3 taona sy 3 taona sy tapany. Dia ilay teny rehetra izay norenesiny izy ireo tsy hoe very, satria izy ireo mbola tsy nahazo ny Fanahy Masina, fa mbola ilay nofo no mandeha. Ka ireny teny azontsika ireny izany tsy hoe very, Fa eo ireny manadio anao tsikelikely raha raisinao, raha ankatoavinao, raha raisinao. Alléluia. Amen. Dia le teny amin'izay zany, raha raisintsika le teny izay nolazainy nolazainy tamin'ny mpianatra. Amena zany hoe tsy very zany ireny teny ireny. Teny rehetra henontsika etsy sy eroa omen'ny tenin'Andriamanitra antsika. Raha tena Andriamanitra tena mandeha amin'ny fahamarinana fa tsy le teny hanombo ampi an'io moa ty habe an'io nofonao io mila mitandrina amin'izay. Satria misy ny teny manimba. Tenin'Andriamanitra izy fa lasa mampivaona anao. Amen. Fa mihainoa le tenin'Andriamanitra hamelona ny fanahinao. Hisakafo ny tenin'Andriamanitra tena havelona an'io fanahinao io fa tsy le nofo. Haleloia. Inona moa mahavelona an'ity vatantsika ity? Le sakafo hohanintsika io. Raha tsy mihinana antsika ahoana? Reraka. Dia inona no antsika mividy sakafo tsika? Mihinana, mihinana. Dia le tenin'Andriamanitra koa zany raha ohatra ka le olona mitory le sakafo le zavatry ny tany dia mamoky an'le nofonao fa tsy mamoky an'le fanahy. Zay no mila fantatsika. Ohatra mitory izy. Eh. Ah, ohatra maminany izy ianao, ah, rahampitso ianao dia tena ah, na ohatra hoe afaka aman-taona anao na herintaona na ohatr'izany ianao dia hahazo trano be ianao. Dia ahoana, inona le voky amin'izay? Le nofo fa tsy le fanahy. Amen. Na ohatra hoe hahita asa ianao dia vola be no raisinao, dia hanomboka handeha tsara ny fiainanao. Inona ny voky amin'izay? Le nofonao fa tsy le fanahy. Alléluia. Fa inona no mamoky antsika ny fanahintsika io? Dia le tenin'Andriamanitra avy any ambony. Jesosy tonga tety tsy nitory mihitsy ny zavatry ny tany, fa Jesosy nanambara ny zavatry ny lanitra. Le manombo an'le nofo, le mahafaty an'le nofo, zany nampianarin'i Jesosy, zany notenenin'i Jesosy. Raha mamaky tsika manomboka any amin'ny Matio, hatrany amin'ny Apokalypsy, mamaky tsika ny Genesisy hatramin'ny Malakia, dia manambara ny ialana amin'ny ratsy, manambara andehanana amin'ny fahamarinana. Zay le teny avy any ambony. Amen. Dia matetika ianao rehefa mandeha manaraka an'izay dia combattu ianao, miady amin'ny Satana, miady amin'ny fahavalo satria tsy hahafaly azy, kanefa azona hatramin'ny farany Jesosy. Amen. Andiany fahefatra, tomoera amiko ary izaho aminareo. Mitoera eo amin'i Jesosy mandrakariva tsika. Alléluia. Mitoera eo amin'ny fanatrehany mandrakariva ianao. Aza reraka, aza kivy. Alléluia. Tiavo le teny avy any ambony. Zany no hamelona an'io fanahinao io. Zany no havelona an'io fanahinao io. Amen. Mila tsapantsika zany fa raha vao tsika tia le fampianarana havelona an'io nofontsika io dia misaraka amin'Andriamanitra tsika. Misaraka amin'i Jesosy tsika. Alléluia. Satria lasa le nofonao nivoky amin'izay fa tsy ny fanahinao. Hoy izy Jesosy hoe tomoera amiko. Tomoera aminy. Sakafo hoano io teniny io. Hoano io tenin'ny fahamarinana io. Haleloia. Aza avadika le tenin'Andriamanitra. Zay manko ny plan satana ankehitriny, avadiky ny le tenin'Andriamanitra. Avadika. Haleloia. Tahaka ny sampany tsy mahay mamoa aho, mamoa ho azy, raha tsy miray amin'ny voaloboka izy. Dia toy izany koa ianareo raha tsy miray amiko. Haleloia. Misy ny olona mitombo ny anaran'i Jesosy, misy olona mahalala an'i Jesosy fa tsy miray amin'i Jesosy. Mila fantatsika izay. Mahafantatra an'i Jesosy izy. Fantany Jesosy. Manao asan'ny Tompo izy, antsoin'i Jesosy, fa tsy miray amin'i Jesosy izy. Inona no mampiray antsika amin'i Jesosy? Le fankatoavanao ny teniny. Le fankatoavanao an'io teniny io. Ianao mandeha araka an'io teniny io. Izay le hoe miray amin'i Jesosy. Alléluia. Fatahoranao azy. Matahotra azy ianao, matahotra ny hanao ratsy, matahotra ianao ny hiteny ratsy, matahotra ianao mingavinga ny anarana, matahotra ianao miretraretra zany hanao zavatra tsy mety. Satria za raha vao manao zavatra tsy mety dia hitan'i Jesosy raha vao manao zavatra tsy mety. Raha tsapanao izay fotoana izay, raha mahatsapa an'izay ianao dia miray amin'i Jesosy ianao. Satria matahotra ianao. Raha vao matahotra ianao dia mibebaka malaky. Dikan'izay tianao Jesosy. Dikan'izay zanany ianao. Fa raha ianao tsisy tahotra fa mandeha fotsiny amin'izao, matoky tena fotsiny amin'izao fa za mahavita azy, efa nisaraka amin'i Jesosy ianao. Efa nisaraka amin'i Jesosy ianao. Tsisy mahavita tena antsika na dia iray akory ary. Voaozona hoy izay matoky amin'ny olona. Misy olona mitoky amin'ny olona, mitoky amin'ny mpanompon'Andriamanitra, mitoky amin'ny pasitera. Raha vao olona hiankinantsika, voaozona antsika hoy izy. Ao amin'ny Jeremia milaza an'izay. Mila matoky an'i Jesosy tsika. Alléluia. Mila miray aminy isika. Ny olona mety mandao antsika tsy maninona. Ry havana ho any an-danitra zany sacrifice totalement. Tsy mila sitraka amin'iza n'iza intsony. Tsy mitady n'iza n'iza intsony. Alléluia. Tsy ny namanao voavonjy anao. Na io mpanompon'Andriamanitra io miady ny ainy koa hidirany amin'ny lanitra. Aza miankina amin'olona. Miankina amin'i Jesosy na io vadinao io tsy hahavoavonjy ny fanahinao fa Jesosy irery ihany. Na ny ankohonanao, na ny zanakao, na ny ray tampo aminao, tsy mahavoavonjy anao afa-tsy Jesosy irery ihany. Aleloia. Rehefa zavatra tsy avy amin'Andriamanitra fa hitanao tsy normal tsy avy amin'Andriamanitra dia isaraho. Dian'izao maneke amboaran'ny Tompo. Maneke andeha amin'ny lalany na dia sarotra. Ny zavatra izao tsy tsarovy ny zavatra tena tianao nesorin'i Jesosy aminao. Fa rehefa ianao mahay manaiky an'izay, ianao mahafoy an'izay, ah, mora amin'i Jesosy miasa amin'ny fiainantsika. Faly Jesosy satria afoinao izao rehetra izao noho ny fitiavanao an'i Jesosy. Amen. Diny fahadimy, izaho no tena voalo, izaho no voaloboka, ianareo ny sampana. Izay miray amiko ary izaho aminy dia mamoa be izy. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Izay ny izy. Raha ianao mitoky amin'olona, mitoky amin'ny vola, mitoky amin'ny harena, mitoky amin'ny fahaizanao, mitoky amin'ny diplaomanao, mitoky amin'ny sakafo be anananao io, dia misaraka amin'i Jesosy. Tsy mahay manao na inona na inona ianao. Misaraka amin'i Jesosy amin'izay fotoana izay. Haleloia. Mitoky amin'ny dolara raisinao io. Mitoky amin'ny euro raisinao io. Manome Jesosy asa antsika tonony. Fa raha io entinao amin'ny firiariana, raha io no tokinao satria izaho manam-bola be raha izao, misy farany zavatra rehetra. Anananao io fa manetre tena, manetre tena ary maneke an'i Jesosy, maneke. Fa tsy hoe nanaraka an'i Jesosy tena nitahina be. Tsy fitahiana mihitsy no havoavonjy antsika. Tsy ny fitahiana mihitsy havoavonjy antsika. Alléluia. Fa ny fandehanantsika araka an'io tenin'Andriamanitra io. Velomy amin'io teniny io ny fanahinao, dia ho velona ianao. Ho velona ianao. Tsy hanahy intsony ianao amin'ny zavatra ny tany. Tsy hanahy intsony ianao na tsisy hanina hohanina. Tsy hanahy intsony ianao na tsy miasa satria Jesosy miaraka aminao. Alléluia. Fa raha misaraka aminy ianao, ah, vao mandeha un pas ianao matahotra. Mandeha kelikely ianao matahotra. Satria nitoky amin'ny olona. Iza amin'ny olombelona afaka afaka hoe za tsy ho faty mihitsy, afaka hoe na dokotera hoe olona io fa ho faty ho hainy mamelona an'io, tsisy afa-tsy Andriamanitra. Na efa maty io olona io, mbola hain'i Jesosy mamelona azy, zay no maha Andriamanitra azy. Ka tokony hitokisantsika fa tsy olombelona. Alléluia. Ka raha io olona io na manifikifoka anao, io olona io tsy tia anao, tsy maninona. Amen. Ianao manao soa azy, ataonao ny ataonao. Hafa ny raha ohatra ka izy mandray hafa anao, anazy sy Jesosy. Alléluia. Vonjeo ny fanahinao, vonjeo ny fanahinao. Amen. Miraisa amin'i Jesosy minitra segondra, miray amin'i Jesosy minitra segondra, miray amin'i Jesosy minitra segondra. Raha misy izy tsy miray amiko dia ariana eny ivelany. Tahaka ny sampana izy ka malazo. Arian'i Jesosy eny ivelany tsika raha vao tsy miray aminy. Alazo amin'izay. Miala amin'izay ny Fanahy Masina. Manomboka mitsilopilopy amin'izay ny fiainanao. Manomboka mitsilopilopy amin'izay ianao. Alléluia. Fa na ianao io ary, aminao ny Fanahy Masina no Jesosy. Ka tsy tian'olona ianao, tsy halazo mihitsy ianao. Ny olona mijery anao lasa ratsiratsy izy e. Non, non, non. Jesosy eo aminao tsy mandao anao. Ny olona manko mieritreritra an'izany. Efa irery ianao, ho hitantsika eo. Hitantsika eo. Raha ianao tsy miankina amin'i Jesosy izay hafa indray. Fa tena ho misérable ny fiainanao. Fa raha ianao indray miaraka amin'i Jesosy ka ny olona manesoeso anao, ny olona miteny anao, aza asiana asiana discussion. Avelao hiteny izay hiteny. Avelao hitsara izay hitsara. Fa ianao mandehana foana araka ny sitrapony. Ianao tohizo foana ny lalanao any an-danitra. Amen. Avelao na ratsy izay na ratsy. Avelao hanakiana izay nakiana. Tohizo ny lalanao. Amen. Mety hisy hiteny anao, ianao ty vavaka anao ty, ianao ty zao ty, tsy manina avelao hiresaka izay resaka, tohizo ny lalanao. Nga tsy nilalovan'i Jesosy zany? Ah. Alléluia. Amen, amen. Lalovan'i Jesosy zany. Malazo ianao raha vao misaraka amin'i Jesosy. Raha vao io zavatry ny tany io ekinanao, raha ny hentsoka tenin'Andriamanitra nanomboka tany amin'ny voalohany, miteny foana Jesosy ny zavatry ny tany. Raha vao io iankinanao, ataonao ambiny Jesosy, voalohany ny asanao, voalohany ny sakafo, voalohany izay rehetra hitanao, io zavatra ny tany io manahirana anao voalohany. Efa misaraka amin'i Jesosy ianao. Haleloia. Fa raha ohatra na miasa ary ianao fa Jesosy foana ataoko voalohany mihazakazaka foana ianao na reraka ary iza no tsy reraka? Iza? Izay le hoe manombo ny nofo. Izay le hoe manao sacrifice prix à payer. Ary angonina izy ka atsipy ao anaty afo dia ho may. Izany ny hafarana efa tsy miaraka amin'i Jesosy atsipy any anaty afo. Alléluia. Délivrance tadiavintsika eo, fanafahana tadiavintsika eo, n'inona fa tadiavintsika eo, tsisy afa-tsy amin'i Jesosy. Dernier ny tena izy, ny fiandohana dia izy, fiafarana dia izy ihany koa. Izy no voalohany niantso anao. Tany amin'ny fiainan'izao tontolo izao, izy ihany koa no mahay mamarana ny fiainanao, izy ihany koa mahay manala an'io devoly aminao, izy ihany koa no mahay manandratra anao, izy ihany koa mahay manamboatra ny fiainanao. Haleloia. Ka raha ianao any amin'ny olona no tokianao, haleloia. Na io vadinao io na hiasanao io tokianao, tsy hahavoavonjy anao tompoko, tsy hahavoavonjy anao. Tsy hahavoavonjy anao. Jesosy irery ihany mahavonjy. Amen. Diny fahafito, raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko. Ha, haleloia. Raha miray amin'i Jesosy tsika, ny atao hoe olona miray amin'i Jesosy, mbola le teo aloha indray naverina io, dia ny tenin'Andriamanitra mitoetra ao anatinao. Io tenin'Andriamanitra io velona ao anatinao. Io tenin'Andriamanitra io arahinao. Izay le hoe mitoetra Jesosy ao anatinao. Manomboka Jesosy réel ao anatinao. Fa mahatonga an'i Jesosy ivelany eh, dia le olona tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, mivavaka ihany izy, azontsika angamba, mandeha am-piangonana izy, manao asan'Andriamanitra izy, fa miaina amin'ny fahotana. Na ohatra izy tsy mijangajanga intsony a, na ohatra izy izy tsy man- tsy ahoana lazaiko anazy, tsy mijangajanga, tsy manao zavatra hoe fahotana mandeha amin'ny boite de nuit sy ny sisa misotro toaka, fa miaina amin'ny lainga, lainga no ahoana ilazako anazy, fosafosa, reny ah Jesosy malala, ny tsy mifona izy fa iny foana ataon'ny fiainany nefa izy manao zany efa tsy mitoetra ao anatiny Jesosy, zay le virjiny adala, Jesosy ivelany. Amen. Fa le Jesosy mitoetra ao anatintsika zany, velona ao anatintsika. Mafana mirehitra foana ianao zay no nalalanao azy. Mirehitra foana ianao, te hivavaka foana ianao, te hifandray amin'i Jesosy foana ianao, te handinika tenin'Andriamanitra foana ianao, te hiheno tenin'Andriamanitra foana ianao. Velona ao anatinao Jesosy. Le fanahy amin'ny fotoana iny mitady sakafo. Le fanahinao le âme-nao. Fa le olona izy mivavaka ihany an, mandeha am-piangonana izy sy ny sisa, nefa be torimaso, mihinan-kanina be, eh, mihaino tenin'Andriamanitra kelikely izy de avelany izy de miaraka amin'ny namany izy, eh, de mandeha izy de miaraka amin'ny namany mandeha etsy sy eroa. Tsy ao Jesosy raha vao zay. Alléluia. Non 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 non. Tsy ao. Amen. Za tsy manakiana fa ny alalantsika azy hoe ahoana. Diniho ny fiainanao. Diniho amin'ny alalan'ny teny sa mandinika ny tandrify azy. Fa na za io misy manandrify anah. Na za mitory io dia fantatro hoe izao no manandrify anah tenenin'i Jesosy momba ako. Alléluia. Milaza izy manao san'Andriamanitra, mitory izy, ah, tena mafana fo be izy. Nefa jerenao izy après iny fiainany, mbola tia manaraka ny lamaodin'izao tontolo izao. Avy eo izy hitanao mbola ah restaurant e, ah misy fety ery lasa, misy zavatra ety, mbola le nofo be no mandeha. Haleloia! Fola tia an'i Jesosy zany, mandinika ny fiainany ara-panahy foana isan'andro, mizaha toetra isan'andro ny fiainana, zay le hoe velona ao anatinao Jesosy. Jesosy nandeha niaraka ny sitraponao ve za tandroany? Jesosy sao dia zavatra natafalatsaka aho tandroany? Jesosy sao dia niteniteny foana aho tandroany? Zay le hoe veiller foana ianao. Haleloia! Dia mivavaka, mibebaka foana ianao. Amin'izay fotoana izay mitoetra ao anatinao Jesosy. Amin'izay fotoana izay, izay tsy metimety rehetra manomboka amboarin'i Jesosy. Amboariny hamoa bebe kokoa. Aleloia. Fa ianao tsy mandinika mihitsy ny fiainanao fa mandeha fotsiny ny alahady mivavaka, miditra groupe par hasard isan'andro izay tianao hidirana, eh, izay tianao atao, mahita excuse, mahita raha. Non, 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 non. Aleloia. Mbola tsy manao sacrifice ny tenanao ianao. Sady tsy tia tsy foinao ny etsy no tsy foinao, tsy avelanao Jesosy no mbola an'izao tontolo izao ianao sady a-mélanger-nao eo hein, non Dieu n'est pas mélange, tsy azo afangafangaro izy, alléluia, Dieu masina, amen, fa ny hoe ny sambany hoy izy izay tsy mamoa izy dia mbola amboariny bebe koa, ahitany vokatra ianao manakaiky azy foana, hitany ianao fa tia azy mitady azy foana. Manontany azy foana, zay no amboariny bebe kokoa satria hitany ny fitiavany fitiavanao azy. Fa raha tsy zay ianao zany fa hoe mandeha fotsiny amin'izao fa Jesosy anie mpamindra fo, Jesosy anie be fitiavana, Jesosy anie zao e, eh mi-comprendre e, ohatra aty ary, ah tsy haiko intsony, excuse, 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 là. Tsy tianao mihitsy le teny maharary amin'izay fotoana izay fa raha vao mafimafy le tena ah, mitsaratsara ianao, mafimafy le tena ah, tena zao. Alléluia. Ka mitoetra anatinao ny teniko. Ah, andininy fahafito. Raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko, dia angataho izay tianareo na inona na inona fa ho tonga aminareo izany. Haleloia. Rehefa io tenin'Andriamanitra io mipetraka ao anatintsika ka toavintsika, angataho izay tianao fa omen'i Jesosy eo. Eh, haleloia, haleloia, haleloia. Oh, angataho izay tianao fa aoka tsy ho diso fangataka, araka an'i Jakoba toko fahefatra. Vao hangataka anao dia vady, hangataka ianao zanaka, hangataka anao trano, hangataka anao vola. Mangataha le zavatra ara-panahy amin'izay fotoana izay azonao le valim-bavaka anao. Alléluia. Manaraka ho azy ny zavatra rehetra. Zay le hoe katsaho aloha ny fanjakako sy ny fahamarinako. Rehefa hitanao mitoetra ao anatinao Jesosy, angataho amin'izay. Angataho izay tianao. Amen. Ohatra hoe mety manana problème anao tokantrano. Angataho hilamina. Tsy diso izany, tsy diso fangataka anao amin'izany. Alléluia. Ohatra ny vadinao maditra. Angataho izy mba ho hendry. Tsy diso fangataka anao fa mba hahatonga le fanahiny ihany koa mba ho tahaka anao tia an'i Jesosy. Afaka mangataka an'izay koa ianao. Alléluia. Le zavatra mpitombo ny ara-panahinao aloha no angataho. Fa aza dia maimaika aloha tonga dia hoe vady. Satria maro manko ohatr'izany, tonga dia hoe za meo vady, zaho vady. Ianao mbola tsy matotra ara-panahy. Ianao mbola tsy miorina tsara amin'izao tonga dia vady. Dia rehefa azonao amin'izay vady, ah bye bye Jesosy. Hoy Jesosy hoe zaho aloha tadiavo voalohany. Zaho aloha ny atao voalohany. Rehefa avy eo ianao, rehefa hainao amin'izay ny fiainana miaraka amin'i Jesosy, hay ve izao ny fiainana miaraka amin'i Jesosy? Avy eo amin'izay no omen'i Jesosy vady. Hainao mitondra an'io amin'izay filaminana amin'izay ao anatin'ny tokantrano. Inona mahatonga tokantrano ankehitriny potipotika? Inona mahatonga tokantrano ankehitriny tsy milamina? Eh? Satria maimaika voalohany amin'ny tokantrano fa tsy Jesosy ny voalohany. Dia iza amin'izay manjaka ao? Le serpent, le bibilava, le menarana. Ameno le vady, azonao le vady. Misy anie vady tsy avy amin'Andriamanitra. Ah, je ne sais pas comment dire. Il m'amène avec ça. Misy ny vady tsy avy amin'Andriamanitra. Satria nahoana? Ny maimaika voalohany tsika vady, sipa. Dia satria maimaika antsika dia fetsy izay Satana omeny koa ilay izy. Dia nefa tsy avy amin'i Jesosy fa avy aminy. Tonga ao amin'izay dia milamina aloha un mois, 2 mois, 3 mois, un an milamindamina. Miditra amin'izay manomboka 2 ans. Korotana tsy korotana ao tokantrano satria nahoana? Tsy ao le fondation Jesosy, tsy ao le fondation Jesosy. Alléluia. Ny fondation tsika rehetrarehetra io dia Jesosy. Ny orenantsika rehetrarehetra io Jesosy. Ka zay rehetra ataontsika rehefa miorina amin'i Jesosy tsika ka tena hoe apetratsika amin'i Jesosy, dia zay rehetra tonga amintsika dia mandeha am-pilaminana. Zay rehetra ataontsika dia hitantsika hoe misy filaminana satria iza no miaraka amintsika? Jesosy. Amen. Na io tokantrano io ry havana vady io. Za aloha tsy matahotra an'izany na tsy hanambady aho raha hanambady. Alléluia. Avo foana io rehefa hoe Jesosy tonga ny fotoana hanambadianao. Ty vadinao meko anao. Omeny Jesosy maimaim-poana. Alléluia. Ny tanora ankehitriny maimaika. Maimaika. Simba. Simba amin'izay misaraka. Manambady, misaraka, manambady. Satria tsy ao Jesosy. Tsy Jesosy natao voalohany. Zay le hoe mitoky amin'ny olona, mitoky amin'ny zavatra hita maso. Tu dois d'abord aimer Jésus première fois. Ohatra zao raisiko ohatra za ty zao. Jesosy no tadiaviko, Jesosy no nisy ohatra nijorako vavolombelona teto, le vehivavy ao amin'ny TVM izy, izy anarany tsy tadidiko. Izy anarany iny. Le nitady vady vazaha izy amin'ny internet. Nahazo vady vazaha amin'izay izy rehefa après nomeny Jesosy. Satria nitadiaviny voalohany le vady, de izy Jesosy hoe tsy omeko anao io. Reraka fotsiny nitady vady, nitady vady, reraka. Iny atao nanolo tena ao Jesosy tanteraka izy. Tany vao nomeny Jesosy le vady, natolotra fotsiny ty le vady. Ty le vadinao vazaha ilainao hatramin'izay. Ah. Tiako amin'ny die. Isany tahaka an'io Andriamanitra antsika io. Omeny maimaim-poana ny zavatra rehetra. Tsy nandeha akory izy nandany vola nandeha ny cyber sy ny sisa. Fa izy any am-pitoriana tena am-pilazantsara. Ty le vadinao norveziana. Vita ny mariazy, azo ny zanaka. Inona ny zavatra tsy azony amin'izay? Mandeha andafy. Jesosy aloha fondation voalohany arahantsika zay hoe katsao aloha ny fanjakana sy ny fahamarinana. Jesosy atao voalohany. Rehefa Jesosy ifantohanao andro aman'alina arahanao, avy eo amin'izay tonga ny fotoana ambadianao zanako, ty le vadinao. Io maharitra mandra-pahafatesanao vadinao io amin'izay fotoana izay. Mety hisy ny korotana satria olombelona ihany, fa milamina satria ahoana? Alamin'i Jesosy satria Jesosy ao. Fondation avy aminao. Sady vady avy amin'i Jesosy, sady ianao ao an'i Jesosy. Le vadinao an'i Jesosy, ianao koa an'i Jesosy. Ahoana amin'izay le tokantrano? Milamina. Izany no ankalazana ny Raiko mba hamoazanareo be ka ho tonga mpianatro ianareo. Raha vao hitoeran'Andriamanitra io tsy mitoetra antsika, tsy mpianatra an'i Jesosy zany tsika. Tsy mpianatra, mitovy amin'ny olona manompo an'ny statue ihany, mitovy amin'ny olona mijangajanga ihany. Alléluia. Rehefa le tenin'Andriamanitra tsy arahantsika, tsy mitoetra ao anatintsika. Mitovy, c'est le même. Inona ary nampiavaka anao amin'izay? Olon'izao tontolo izao tsy ao Jesosy. Ianao nefa miantso ny anaran'i Jesosy mivavaka nefa mbola tsy manao ny sitrapony, dia mitovy ihany. Dia fahasivy, tahaka ny itiavan'ny Ray ihany no itiavako anareo, tomoera amin'ny fitiavako ianareo. Alléluia. Oh ry havana, nijaly Jesosy. Nitondra ny mafy izy tety ambony tany. Tahaka antsika zao ihany koa. Izy Andriamanitra nijaly. Nijaly tiako tenenina eto hoe le nofony. Tsy le nofony ity zany tsy nanahirana azy intsony. Raha vao anao tsy mihaino io nofonao io, mijaly. Tena hitanao tena mandalo, tsy haiko. Satria tsy mitovy amin'ny lalan'olo intsony ny lalanao. Tsy ny ataon'olo intsony ny ataonao fa izay andehananao dia sarin'ny hoe marary ny nofonao. Izany manombo nofo izany hoe marary. Jesosy no mbola fa tena hoe réel, tena hoe nifantsihina. Marary. Fa ny antsika le nofo ombona marary ihany koa. Satria tsy ny ataon'olona intsony ny ataonao. Ny olona mandeha miahy, anao mandeha mibe. Fa hoy izy Jesosy amintsika androany, tahaka ny nitiavan-dRay no nitiavako anareo. Tomoera amin'ny fitiavako ianareo. Tomoera amin'ny fitiavan'i Jesosy. Na dia hoe sarotra, satria ny fitiavan'i Jesosy tsy mitovy fitiavan'izao tontolo izao. Samy hafa ny fitiavan'izao tontolo izao. Ohatra fotsiny raisiko fitiavan'izao tontolo izao, namanao io tiany ianao rehefa mahatolotolotra azy. Tiany ianao rehefa manome azy. Zay ataoko hoe tsy le vola no hoe fitiavana. Tsy hoe manome fanomezana le hoe fitiavana. Non! Tsara ny manome raha tena amin'ny fonao. Tsara ny anomezanao raha tena amin'ny fonao. Fa rehefa tsy amin'ny fonao aza manome. Alléluia. Tomoera amin'ny fitiavan'i Jesosy. Izany mitoetra amin'ny fitiavan'i Jesosy izany ny sitrapony ny ataonao. Satria Jesosy tia ny Ray izay naniraka azy dia ny sitrapon'ny Rainy no nataony. Aza mitady fitia any amin'ny olona. Aza mitady fitia any amin'ny namana sy ny sisa. Haleloia. Mitadiava ny fitiavana an'i Jesosy aloha voalohany indrindra. Tsy hainao mitia an'io namanao io raha tsy ao anatinao aloha Jesosy. Non, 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 tsy hainao mihitsy. Misy ny tonga dia mandray tiavo namanao tahaka tena adino le voalohany tenin'i Jesosy hoe tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny herinao rehetra. Premièrement Jesosy aloha. Alléluia. Ambarako antsika fa na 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 hanome olona mahantra io tsy haintsika raha tsy ao anatintsika Jesosy. Amen. Hanome ianao fa mety himenomenona. Ilay fitiavana an'i Jesosy ry havana dia ilay fitiavanao azy mangirifiry ianao a, mangirifiry ianao ny fanarahan'i Jesosy, mangirifiry, sarotra izany Jesosy, sarotra izany Jesosy fa miankina aminao foana, manaraka foana ianao, ataonao foana ny sitrapony na dia sarotra ary. Alléluia. Alléluia. Rehefa hitan'i Jesosy ny fitiavanao azy io, hitan'i Jesosy ny fitiavanao an'i Jesosy, manampy anao izy. Manampy anao. Ah, Alléluia. Ny fitiavana an'i Jesosy ambarako antsika, mahazaka marary, mahazaka mangirifiry, tsy mimenomenona intsony, mahazaka rehetrarehetra izay mandalo ao. Izay ilay fitiavana an'i Jesosy. Problème atrehinao zakainao. Tiako ianao Jesosy na dia ity ary mandalo amiko, na dia ity ary mandalo amiko satria indraindray fizahan-toetra anao. Amen. Andiny faha-10, raha mitandrina ny didiko ianareo dia hitoetra amin'ny fitiavako, izay ilay izy. Zay tena hoe raha mitoetra an'io manaraka sitrapony ianao dia rehefa fankatoavanao ny didiny. Rehefa ianao mankatoa ny didiny io dia mitoetra amin'ny fitiavana ianao. Raha mankatoa an'ity teny ity ianao dia mitoetra amin'ny fitiavan'i Jesosy satria ilay fitiavana tsy iza fa Jesosy. Amen. Satria tianao Jesosy, tsy manaraka intsony an'ireo namanao ireo. Ireo namanao ireo mety mandeha mbola mifety. Mandeha any amin'ny, mandeha manao anniversaire sy ny sisa. Ianao nefa tsy amin'izay intsony satria tianao Jesosy. Dia tsy makany ianao. Fa tsisy afaka hiteny hoe tiako Jesosy sady mbola lasa ianao mandeha manao izao fiainana izao tontolo izao. Mbola miray amin'izao tontolo izao. Non. Alléluia. Hiditra taona 2024 antsika zao. Manahoana ny fifandraisanao amin'i Jesosy? Manahoana ny firaisanao amin'i Jesosy? Amboary ao, ento amin'i Jesosy raha tianao Jesosy. Amboary bebe kokoa e za Jesosy. Tsisy hilaza antsika moa zany hoe tena zay ny hoe tsisy tanteraka. Fa ianao le manantona azy andro aman'alina no amboarina. Amboaro aho Jesosy. Amboaro aho tia anao bebe kokoa. Amboaro aho hitombo amin'ny fitiavana anao, hitombo amin'ny finoana anao, hitombo amin'ny fanarahana anao, hitombo amin'ny fahatahorana anao. Alléluia. Amen. Ry havana, Alléluia. Raha tiantsika Jesosy io a, ny fiainantsika, ahoana ilazako anazy hoe tsisy problème-nao intsony ny zavatra rehetra rehetra hitanao an-tany. Ny olona mbola mahita ohatra hoe misy ohatra zao, ohatra raisiko ohatra hoe misy namana kely, ohatra misy fihetsika ataony dia efa tianina zao nataonao zao, efa tsy mahataitra anao intsony zany. Efa mitoetra anao Jesosy, n'inon'inona fihetsika ataon'ny olona io, n'inon'inona ataon'ny olona io dia efa Jesosy fiainako efa anao. Na handao anao le olona, na hifosa anao le olona, na hanaratsy anao le olona, efa tsy problème anao intsony zany. Efa anao hoa Jesosy, miantehitra amin'i Jesosy dia iza amin'izay miady an'ireo? Jesosy. Alléluia. Tsy mihinan-kanina ianao, tsy manan-kohanina ianao, tsy manahy intsony Jesosy, fantatro fa ianao mahay zava-mahagaga. Jesosy, ah, alléluia. Misy ady atrehinao, Jesosy aminao aho. Tomoera amin'ny fitiavana. Ahoana tomoera amin'ny fitiavana? Hoe mankatò ny didiny. Hitan'i Jesosy fa ankatoavanao ny didiny. Ity zanako ity mankatò ny didiko. Tsy avelan'i Jesosy izany ianao. Ny olona marina tsy avelan'i Jesosy izany. Marina manderaka ny teniny io, mankatò azy. Izay no amboarina. Mihamasina, izay ilay hoe mihamasina, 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 mihamasina. Alléluia. Za tsy hiteny za tonga dia tonga tanteraka fahamasina, tsia. Mbola tsy tonga amin'izay aho. Satria mila tonga amin'ny trois dimensions tsika. Samy mbola miady tsika an-dalana. Aiza ho aiza ny dimension anao amin'izao? Ny dimension spirituelle anao. Alléluia. Fahatongavana amin'ny troisième dimension ry havana. Ah, sacrifice, sacrifice. Tsy hoe mampihorohoro na mampitahotra. Fa ho tonga amin'izany ianao rehefa tianao Jesosy. Amen. Tiako ianao Jesosy, tiako mihitsy andehanako araka ny sitraponao. 100% za, samy miady tsika io, samy miady zay avy na zaho miady ny fanahiko. Nareo hitantsika mpaminany, apôstôly miady ny fanahiny isan'andro. Mifanatreha Tompo, misy efa tsy miasa intsony manko. Misy efa tsy miasa. Isan'andro mivavaka, isan'andro mandroaka devoly. Ny alina fa ny alina tsisy torimaso, mpanompon'Andriamanitra zany hariva tsy matory. Raha vao matory ny hariva problème, misy problème ao zay. Hoe nisy zavatra tsy nety ao zay. Raha vao matory hariva zany. Amen. Za tonga dia fantatro hoe tsy normal raha mpanahako zany. Misy attaque ao zany. Dia inona no ataonao? Mitsangana ianao. Alléluia. Zao zao mahatsapa misy attaque ao zay 3 jours 4 jours. Dia raha attaquer izy ireo attaquer fa Jesosy koa kosa tsy mandao any indrindra ataon'izy ireo. Alléluia. Mais na izy mi-attaquer za tsy handeha mi-attaquer anahy dia hatory aho. Non. Vao maika zay nitsanganako. Alléluia. Vao nandefa message fanahy famisavina io za. Hii. Alléluia. Amen. Satria tsy tian-dry zareo révéler-na ny zavatra monde des ténèbres. Alléluia. Andiany fahafolo, Raha mitandrina ny didiko ianareo dia hitoetra amin'ny fitiavako, tahaka ny nitandremako ny didin'ny Raiko sy ny hitoerako amin'ny fitiavany. Oh Jesosy, nandeha amin'ny fitiavan'ny Ray. Nandeha amin'ny fitiavan'ny Ray Jesosy. Inona no tsy nataon'i Jesosy nanombo an'io nofony io? Nefa tsika ny lalan'i Jesosy narahantsika. Lalan'i Jesosy narahantsika. Jereo fotsiny ny nahazo an'i Jesosy. Ny fanaratsiana, ny eso, ny hafarany nomboana amin'ny hazo fijaliana. Nefa tsy fantatr'i zareo fa zay mihitsy no mission-n'i Jesosy. Ny devoly zany faly hoe io vao vonoina amizay dia vita dia hijanona amizay le filazantsara, hangina ny mpianatra hatahotra, natahotra tokoa ny mpianatra rehefa lasa Jesosy fa tonga le Fanahy Masina, rehefa tonga ny Fanahy Masina tsisy mahasakana anao. Eh, aleloia! Oh, aleloia! Sese. Jesosy, henoy ny Fanahinao Masina izay. Fa tsy handeha ara-nofo intsony Jesosy, fenoy ny Fanahinao Masina izay. Tahaka ny mpianatrao, ho tahaka ny mpianatrao. Fenoy ny herin'ny Fanahinao Masina izay Dada. Ny herin'ny Fanahinao Masina mino anay. Ny herin'ny Fanahinao Masina dimension, dimension Papa. Dimension, dimension Papa. Alléluia. Jésus, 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 Jésus. Amène-moi une troisième dimension, Seigneur Jésus. Et une troisième dimension, Seigneur Jésus. Trois dimensions de sainteté, de pureté. Oh Seigneur, et ton Jésus. On va arriver. Alléluia. Mitenena anao tonga amin'izany fahamasinana niveau troisième dimension ny fahamasinana izany hoe za. Ho tonga amin'izany niveau troisième de pureté izany hoe za. Raha tena manaiky ny teniny ianao. Ah, alléluia. Tu vas oublier tout dans le monde ça te dit rien. Tsisy mahafatifaty anao intsony ity zavatra ny tany ity, tsisy hahafatifaty anao intsony. Alléluia. Tsisy hahafatifaty anao intsony. Ce qui est dans ton cœur, c'est Jésus. Jésus seul. Alléluia. Ho tonga feno Fanahy Masina tahaka an'ireo mpianatra ireo. Jésus besoin de réveil. Mila réveil. Na ianao rery ary afaka manokatra réveil. J'ai dit ça au nom de Jésus. J'ai dit ça au nom de Jésus. Alléluia. Raha tena tianao Jesosy. Fa rehefa avy eo ianao, ianao amin'izay entin'i Jesosy amin'izay ny olona manantona anao. C'est ça le réveil. Raha ny nitory ny fahasambaran'ny Tompo momba ny eny lava. Iza nanantona azy? Ny olona manantona anao rehefa avy eo. C'est ça le réveil. Za reraka amin'izao. Zao ty taloha sahirana, ndao, ndao hivavaka, ndao hivavaka. Un jour, vous cherchez ça la prière là. Amen. Taomina ndao hivavaka, ndao hamaky tenin'Andriamanitra, taomina ndao zao, ndao zao. Mody marenina fotsiny. Ehe. Ka za hitondra voka, za minday ny aiko koa za amizao, ento amizay ny aiko. Ho avy ny andro ry havana, ampisarahan'i Jesosy ny virjina sy ny virjina adala. Saraka reo. Alléluia. Ke zao ianao tsy mitady an'i Jesosy, diany mbola mesa ho fotoana. Hoe soron'i Jesosy amizay ny azy, hiomana amin'ny fiavian'i Jesosy, hanamasina ny tenany tanteraka. Alléluia. Tu as encore pleuré bébé amin'ny l'argent c'est tout ça non? Alléluia. Ary ahoana ho avin'ireo tanora ireo amin'izao? Jereo ange tanora namantsika any Madagasikara fotsiny tsika mitody. Simba ny tanora. Tsisy mahalala an'i Jesosy izany intsony. Amen. Jesosy tety ambony na tsisy vy izany intsony. Tsisy vy hitantsika mba hoe nitomany sakafo sy ny sisa izany Jesosy tao. Non. Dia nitokana foana mba an-tendrombohitra, lasa, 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 lasa an-tendrombohitra. Amen. Qui va faire ça? Hanina zany efa tsy mahataitra an'i Jesosy intsony. Hanina zany tsy nanahirana an'i Jesosy. Alléluia. Vola zany tsy nanahirana an'i Jesosy. Mety hiteny antsika izy anie Andriamanitra. Izy Andriamanitra fa izy tonga nofo tahaka antsika ihany koa. Izy ny lalana arahantsika ihany koa. Zay le hoe lalana, fahamarinana, fiainana. Ambarako antsika za io zao andeha hiasa amin'ny 7 tokony hiala amin'ny 7 sasany eo miala. J'ai dit j'ai fini d'abord eh, ny asan'ny Tompo. Na tara tsy manino. Manina zany tsika tsy tara mandeha miasa. Nefa amin'i Jesosy tsy vitantsika. Tohizako ny tenin'Andriamanitra. Andininy faha-11, Izany zavatra izany dia efa nolazaiko taminareo, mba ho ao aminareo ny fifaliako ka ho tanteraka ny fifalianareo. Izay ilay hoe ilay fifaliana ao amin'ny Tompo. Io Jesosy manome an'io fifaliana io. Jereo olon'izao tontolo izao a. Jereo ry zao tontolo izao, faly ivelany fotsiny ireo. J'ai dit ça en vérité. Eh, hey. Ils ont mis les maquillages, les beautés, lasa mandeha mandeha miasa. Ah, bonjour, bonjour, dia falifaly dia miarahaba anao sisa sisa sisa. Ivelany fotsiny. Midira amin'ny tranon'izy ireo, fiainan'izy ireo manao ahoana? Korotan-dava. Il n'y en a pas la paix. Tsisy fifaliana, tsisy fiadanana. C'est ça que nous cherche les chrétiens. Alléluia. Jesosy aloha natao voalohany fondation anatinao fa feno fifaliana ny fiainanao na tsy mihinana na iniana natao satana niniana ny davoany anao niniana ha haleloia. Il fait tout ce qu'il veut. Satana afaka manao izay tiany atao, sakanany ianao miasa, sakanany ianao mivola, sakanany ianao dia aza aza malahelo amin'izany, aleloia, mifalia mandrakariva, mifalia ao amin'ny Tompo, amen. Na ny olona haneso anao, ny olona hankahala anao, mifalia ao amin'i Jesosy. Tomoera hoy izy. Ho ao aminareo ny fifaliako ka mba ho tanteraka ny fifalianareo. Rehefa ao anatintsika Jesosy, io le miteraka fifaliana. Jesosy le miteraka fifaliana. Oh, oh, eto ny Fanahy Masina. Amen, amen, amen. Haleloia. Faly foana ianao na tsy mihinana. Faly ianao niniana zavatra mitranga amin'ny fiainanao. Na zéro ary ianao amin'ny compte-nao. Faly ianao. Haleloia! Na tsisy vola ianao, mifaly ao amin'i Jesosy. Zay le hoe fifalian'i Jesosy. Fifaliana. Amin'i Jesosy tsisy alahelo tomany lava. Efa tonga, efa lasa Jesosy nalahelo mpianatra satria mbola tsy tonga ny Fanahy Masina. Nalahelo izy ireo. Fa nivavaka foana izy ireo tao. Tao foana izy ireo. Niafina izy ireo satria natahotra. Inona hoy Jesosy? Alohan'ny hiakaran'i Jesosy, fiadanako izy no avelako anareo. Fiadanana izy no avelako anareo. Tsy tononina fotsiny io fiadanana io. Tsy tononina fotsiny fa iainana. Tsy tononina fotsiny hoe fiadanana rahavavy, fiadanana i Anna, fiadanana. Fa iainanao ilay fiadanana. Amen. Mila iainanao ilay fiadanana. Fiadanana dia fifaliana. Miadana, inona moa jerentsika? Miadana ry anona, dikan'izay feno fifaliana ny fiainana. Nefa jerenao ireo mpanankarena ireo, miasa loha lava, korotana lava, problème lava. Haleloia. Non, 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 tsisy fifaliana raha amin'izao tontolo izao. Tsisy fifaliana. Ao amin'i Jesosy irery ihany no misy fifaliana. Ao amin'i Jesosy irery ihany no misy fiadanana. Tsy fiadanan'izao tontolo izao. Tsy fifaliana amin'izao tontolo izao. Ny fifalian'izao tontolo izao mankany amin'ny boîte de nuit. Fifalian'izao tontolo izao. Vao vetivety zay na, tany amin'ny fiasana anay, asaina misakafo zay dia fifaliana sy ohatr'izany. Toa anao fifalian'izao tontolo izao. Miaraha mifaly amin'izay mifaly. Afaka mifaly ianao miaraka mifaly amin'izay mifaly. Fa raha vao fifaliana zavatra hafa, non. Tsy afaka mifaly amin'izany tsika. Ny amin'izao tontolo izao mandeha mankany amin'ny boîte de nuit miaraka amin'ny labiera, miaraka amin'ny coca, miaraka amin'ny azafady tsy haiko raha vao misy misotro coca eto, dia mifaly miaraka amin'izay, mifaly miaraka amin'ny rehetrarehetra amin'ny whisky sy ny sisa. Zay ny fifalian'izao tontolo izao. Nefa tsy fantatr'izy ireo fa tena hoe fandrika. Miala avy any izy, marary ny an-dohany, mandoandoa. Zany hoe fifaliana. E samy miaina an'izany moa tsika samy nandalo an'izany. Fa za zany mpisotro labiera teo, mpisotro toaka teo. Fa mandondoa ny ataoko rehefa avy eo, marary an-dohako, foko sigara, marary ny lohanao, problème tsy problème miditra. Tsisy fifaliana. Amin'i Jesosy misy ady atrehinao. Amin'i Jesosy mandalo ady mamay anao fa mivoaka mpandresy foana. Haleloia. Ary feno fifaliana foana ianao na dia ao anatin'ilay ady. Didy 18. Izao no didiko dia ny mba hifankatiavanareo tahaka ny nitiavako anareo. Didin'Andriamanitra dia hoe ny hifankatiavantsika tahaka ny nitiavany antsika. Oh, ankehitriny tsy hitanao intsony ilay fitiavana. Mifanenjika, fankahala, fampialona, fampihatsaravelatsihy. Tsy ao anatintsika fitiavana raha ohatra izany. Mila madio io fontsika io na amin'iza na amin'iza. Alléluia. Jerenao ny fitiavana kristiana amin'izao an. Alléluia. Raha izao hiditra amin'ny tsipitsipiriany an. Tara eto ny fotoanako amin'io fitiavana io. Mba fantatsika inona izany fitiavana izany, mamonjy ny sakaizany. Andraso fa je vais continuer ça. Tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Jesosy nanolotra ny ainy ho antsika hamonjy, izay le exemple nomen'i Jesosy. Exemple anie omen'i Jesosy, lalana arahintsika. Na i Petera aza nanapaka ny sofin'ny lehilahy le hanambotra an'i Jesosy, fa nasehon'i Jesosy ny fitiavany hoe avereno tsy ohatran'izany. Amen. Tsy mifandratra ohatr'izany. Na dia olona tsy mahalala an'i Jesosy io ary, tsy azontsika atao manao tsinontsinona an'ireny. Amen. Omaly zao zao raha tany am-piasana anay, nisy zavatra hoe na ianao maha olombelona misy zavatra niresaka amin'ny fianakaviako zany amin'ny téléphone sy ny sisa, dia nisy zavatra discussion kely zany entre anay, dia avy eo moa zay nifamela. Dia le mpiara-miasa aminay zany nandalo eo dia henony za miresaka dia izy hoe fa naninona ianao izy? Dia non hoa tsisy nenina. Dia jereko izy niova ny endrika avy eritreretiny hoe tezitra anazy aho fa tsy hitany aho le miresaka zany amin'ny fianakaviako tsy haiko. Dia mahatsapa zany aho ohatran'ny hoe manana ilay ohatran'ny tezitra aminahy iny olona iny. Nandefasako message. Ianao sao dia tezitra aminahy fa tsy ianao hoa nahatonga ahy fa zaho hoa miresaka amin'ny téléphone amin'ny ankohonako misy zavatra ifanazavanay. Ah! Zany izy heveriko tezitra aminah anao, hitantsika aminay. Non hoa za tsy tezitra aminao zany, mifona aho raha nieritreretinao tezitra anao fa hitako hoa, efa niteny aminao hitako fa malinao ohatran'ny tezitra za. Ka zao hoa tsy tiako raha misy olona manalahelo amiko, ny olona tsy fantatro tsy haiko, zay ndray tsy haiko fa raha hitako maso dia tenenako. Alléluia. Satria hoa raha kristiana aho dia mila madio ny fo. Ah zao izy no miala tsiny aminao fa nandray mal. Amen. Hitantsika amin'izay satria koa tongavana hoe le fitiavana io zany hatramin'ny kely indrindra. Alléluia. Mila zany ianao mahay mitia na iza na iza, olona tsy mahalala an'i Jesosy no teneniko teo. Fa tsy miditra amintsika kristiana. Hatraiza hatraiza ny fitiavantsika, fifankatiavantsika. Fifankatiavana, mifanampy, mifamonjy, mifampahery. Raha misy reraka am-panahy, mifampahery, mifampizara. Izany efa fitiavana daholo. Misy zavatra any aminao zarainao, misy zavatra any amin'ny hafa zarainao, misy zavatra ohatra. Za tsy haiko, za tsy mahay zavatra amin'ny tanana zay, zay koa zany misy zavatra hoe secret. Fa za tsy haiko zany zavatra amin'ny tanana anaty foko ato zany, tsy haiko, fa nenahy de avorako teny aho. Alléluia. Ary rehefa ohatra hoe misy zavatra azoko avy amin'ny Tompony ohatr'izany dia mizara aho. Alléluia. Iza no hifankahery tsika samy tsika? Ireo mpianatra ireo nizarazara ihany samy nandeha amin'ny asany nampinirahan'ny Tompo azy, fa rehefa avy eo ry zao mihaona, miaraka, mifampizara. Tsy haiko ny tinitenin'ny Tompo tenena mifampizara miverimberina. Alléluia. Raha tianao Jesosy, zay teneniko teo, Jesosy tianao voalohany, tianao koa ny namanao. Ohatra raisiko ohatra, za aloha mijery, mijery, mijery le fiainana kristiana malahelo indraindray, Jesosy c'est quoi les chrétiens, c'est quoi vraiment, c'est quoi veut dire chrétien? Ahoana zany mitondra anaran'i Jesosy zany ianao? Ahoana mitondra ny anaran'i Jesosy, mitondra anarana kristiana zany? Tiako fa apetraka Fanahy Masina amiko ohatra hoe ohatra zao namanao mandefa message any misy ohatr'izany afasana message tsy jerena akory zany ve ny fitiavana? C'est dire la vérité. Tu connais pas même peut-être les gens ils cherchent une aide. Ahoana ty zao maika na te hahalala zavatra na ny valy na valy téléphone tsy ataonao. Quel chrétien ça? Tchad. L'amour c'est pas comme ça. Mila miteny ianao izay ao anatin'ny fonao, miteny. Hamaly 5 minutes olona tsy vitanao. Rahavavinao koa amin'io. Faut étudier un peu zany maha kristiana antsika. Andininy faha-13. Tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Ianareo no sakaizako raha manao araka izay nididiako anareo. Tsika zany lazain'i Jesosy sakaizany raha manao izay andidiany antsika, raha manatanteraka izay lazainy amintsika. Tsy ataoko hoe mpanompo intsony ianareo fa ny mpanompo tsy mahalala izay ataon'ny tompony. Tsy ataoko hoe mpanompo intsony ianareo. Tsy ataoko hoe mpanompo intsony hoy izy Jesosy nareo. Fa ny mpanompo tsy mahalala izay ataon'ny tompony. Ya, raha ohatra zany misy mpampiasa antsika dia mampiasa anao ohatra zay za mpiasa zany mpanompo. Dia tsy fantatrao ny programme-n'io io mpampiasa anao io. Fa efa izy miteny anao fotsiny ataovy ty, ataovy ty. Fa tsy fantatrao ny programme-ny. Fa hoy Jesosy hoe fa efa ataoko hoe sakaiza ianareo. Tsy ataon'ny mpanompo intsony zany zaza ianao. Rehefa antsika mandeha araka ny tenin'io sy ny didin'io fa ataony sakaiza. Zany sakaiza zany dia izay zavatra hay aminao ambaranao azy. Zay le hoe mpisakaiza. Jesosy zao mi-reveler amintsika dikan'izay sakaizany ianao, zanany ianao. Tsy ataony tsy ataony zavatra hoe takotakonana zany, tsy manakonakona zavatra hoe raha vao zanany ianao, ambarany anao ny zavatra ho avy, ambarany anao ny zavatra hisy. Zay le hoe sakaiza. Dia ahoana amizay tsika kristiana haka place an'izay zay mihitsy tsika kristiana? Mpisakaiza marina ve tsika samy kristiana? Sa mpiatsara velatsihy? Sa mpialona? Samy mandinika ny tenany? Sa mirehareha sa ahoana? Tsy haiko inona daholo ny place. Ianao mahalala an'Andriofy ianao. Alléluia. Fa Jesosy eto dia hoy izy hoe tsy ataon'ny mpanompo intsony ianao. Izany mpanompo izany, mpiasa sy mpampiasa izany, mbola misy zavatra fenompena mpiasa, mpiasa izay ny anarany. Mpampiasa tsy miteny direct toy izao izao, fa misy sasany mbola takotakonana. Jesosy anefa tsy izay ataony amintsika, fa ataony hoe sakaiza. Rehefa mandeha araka an'io didiny sy teniny io ianao, dia sakaizany, sakaizany, tsy hamela anao izany mihitsy izy. Ahoana amin'izay izany lazaina amintsika hoe mpisakaiza antsika samy tsika kristiana? Tsy tokony zavatra miafina intsony rehefa samy iray ao amin'i Jesosy. Tsisy zavatra afenimpenina intsony. Na misy zavatra ataonao dia lazainao. Izaho ohatr'izao, izaho ohatr'izao. Fa raha vao tsika zany misy zavatra fehim-peno dia misy fihatsaram-belatsihy ao. Tonga dia tsapanao misy fihatsaram-belatsihy ao. Amen. Ny fadio fo tsy ataoko hoe mpanompo intsony, ah, efa novakintsika teo kay. Fa efa nataoko hoe sakaiza ianareo satria izay rehetra reko tamin'ny Raiko no nambarako taminareo. Tsy zavatra nafenin'i Jesosy izany izay rehetra reny tany aminay nambarany ny mpianatra. Dia izany ihany koa ambarany amintsika ankehitriny. Tsy zavatra afenina, ny zavatra ho avy, ny zavatra hisy. Na amin'io fiainanao io aza. Ny zavatra hisy amin'ny firenena ary efa ambarany amin'ny mpanompony. Efa ambarany amin'ny sakay izany. Efa ambarany amin'ny mpaminaniny. Dikan'izay tsisy zavatra afeniny amintsika satria sakay izany. Izaho sy ianao. Tsy ianareo no nifidy ahy, fa izaho no nifidy anareo. Ka nanendry anareo mba handeha sy hamoa. Raha ianao no fidin'i Jesosy, nanendry anao Izy handeha sy hamoa. Izay ilay hoe nofidina ianao. Anisan'ny nofidina ve ianao? Anisan'ny nofidina ianao. Dia mila mamoa. Izay ilay hoe manomboka mamoa anao ary mba haharetan'ny vokatrareo, mba homen-dRainareo izay rehetra angatahanareo amin'ny anarako na inona na inona. Aleloia. Rehefa ianao no fidin'i Jesosy eo, rehefa Izy no fidy anao, dia hitanao miha misy vokatra eo amin'ny fiainanao. Dikan'izay manomboka miasa Izy amin'ny fiainanao, manomboka miasa Izy amin'ny fiainanao. Dia rehefa manomboka mandaitra ao anatinao ilay teny, angataho izay ilainao, angataho ny zavatra ara-panahy araka ny lazaintsika teo. Jesosy ô, inona koa zavatra ilaiko hampitombo ny ara-panahiko? Inona koa Jesosy tiako foana ny mifandray aminao? Amen. Dia ho hitanao fa mihamitombo Jesosy ao anatinao. Izay ilay hoe mamoa misy vokatra ianao. Dia faha 17, izany zavatra izany no andidiako anareo mba hifankatiavanareo. Andiany faha 18, raha halan'izao tontolo izao ianareo, dia aoka ho fantatrareo fa izaho efa halany talohanareo. Raha halan'izao tontolo izao tsika, tsy tian'izao tontolo izao, tsarovy fa Jesosy efa taloha, efa halan'izy ireo. Izao tontolo izao dia olona fariseo mpanao dalàna, izay no lazaiko teo, mankany am-piangonana ireo, mahalala an'ity lalàna ity ireo. Fa nahoana izy ireo nankahala an'i Jesosy? Satria tsy ao anatin'izy ireo Jesosy. Satria tsy tao ilay teny. Dia anisan'izao tontolo izao ihany ireo na dia mankany am-piangonana. Amen. Izaho izay efa lany talohanareo satria iza nankahala an'i Jesosy? Ireo fariseo mpanoro dalàna ireo nankahala an'i Jesosy voalohany nefa olona ao mipetraka ao anatin'ny tempoly, mpanao lalàna ao anatin'ny tempoly, mahalala ny didy sy ny fitsipika rehetra. Dia 19. Raha naman'izao tontolo izao ianareo dia ho tia ny azy izao tontolo izao, fa satria tsy naman'izao tontolo izao ianareo, fa izao efa nifidy anareo tamin'izao tontolo izao, dia halan'izao tontolo izao anareo. Tsarovy fa rehefa nofidin'i Jesosy ianao, tsy naman'izao tontolo izao intsony. Nofidiny ianao dia nalainy tao amin'izao tontolo izao. Fa satria tsy naman'izao tontolo izao ianareo, fa izaho nifidy anareo tamin'izao tontolo izao, dia halan'izao tontolo izao ianareo. Hanomboka eo amin'izay ianao rehefa alain'i Jesosy, sintomin'i Jesosy hiala amin'izao tontolo izao, dia halan'ireo amin'izay ianao satria tsy namany. Fa tsarovy, diniho tenanao amin'izao, diniho samy mandika tenantsika tsika. Raha ianao ary no fidin'i Jesosy marina, nahoana ianao mbola mankany amin'izao tontolo izao? Sao fanontaniako anankiray, zay sao dia jerenao ny fiainanao amin'izay. Satria izy averiko handifa izao, raha naman'izao tontolo izao ianareo dia ho tia ny azy izao tontolo izao. Raha naman'izao tontolo izao ianao, ohatra olona mpandeha boîte de nuit namanao io, dia tianao io namanao io. Mandiniha tena, tsy miala aminao izy fa eny aminao foana. Ho tia ny azy izy, jereo tsara ilay izy hoe raha naman'izao tontolo izao ianareo dia ho tia ny azy izao tontolo izao. Dikan'izay ianao zany mbola misy zavatra tiavana ianao. Mbola misy zavatra itiavanao matoa izy mbola mifikitra aminao. Alléluia, mety fa tsy mankany amin'ny boîte de nuit ianao. Fa mety mbola fomba fiteninao itiavany anao. Kanefa ianao miteny hoe efa nantsoin'i Jesosy niala tamin'i Jesosy, niala tamin'izao tontolo izao ianao. Jereo tsara ilay tenin'Andriamanitra. Nefa ianao diniho tsara. Nefa ianao nilaza fa nantsoin'ny Tompo, efa nalain'ny Tompo. Izany olona nantsoin'ny Tompo, nalain'ny Tompo izany, niala amin'izao tontolo izao. Niala amin'izao tontolo izao. Amen. Andy manaraka hoe fa satria tsy naman'izao tontolo izao ianareo. Tsy naman'izao tontolo izao. Hainao fa natsoa zao tsisy namana tsony. Jesosy namanao. Kristiana zany tsisy namana. Tsika kristiana samy miray an. Mifanampy, mifamonjy araka le teo hoe le fitiavana. Fa namanao Jesosy. Namanao Jesosy. Amen. Fomba manao akory zany ianao natsoin'i Jesosy, fidin'i Jesosy ianao. Nefa mbola ny naman'izao ireo zao tontolo izao ireo ny namanao. Ankoatry ny namana maha kristiana. Étudier un peu ta vie anatin'izay. Diniho tsara ny fiainanao anatin'izay. Iza ny namanao, iza miresaka aminao. Fa izaho efa nifidy anareo tamin'izao tontolo izao, dia halan'izao tontolo izao anareo. Rehefa ianao nofidin'i Jesosy izany, ireo namanao mpifosafosa ireo tsy tafa-nipetraka namana aminao intsony, dikan'izay ianao nofidin'i Jesosy marina. Alléluia. Milaza ianao fa nantsoin'i Jesosy, nofidin'i Jesosy, nefa mbola ireny mpifosafosa ireny mipitika aminao. Olona mpandainga ireny mipitika aminao. Eh! Nefa izy ireo nalain'i Jesosy avy amin'izao tontolo izao ianao. Amen. Tsy naman'izao tontolo izao intsony izy nareo. Jesosy mihitsy miteny eto. Tsy naman'izao tontolo izao intsony. Anatin'izany ny fanaon'izao tontolo izao, anatin'izany ny namana. Mitory amin'ireny ianao, miresaka manambara, zao zao zao, an, mitory ianao ohatra manambara te hitory ianao, na misy resaka, olombelona moa ianao misy resaka, fa tsy namana. Fa gaga kristiana ankehitriny an, milaza izy fa nantsoin'i Jesosy, nalain'i Jesosy, efa nanara-dia an'i Jesosy. Nefa jerenao ny namany, olona olona mpiteniteny foana, olona ohatra hoe mpandainga, olona mpamitaka, olona tia ady, ireny ny namany. Avelany ary ilay kristiana mitovy aminy fa reny nataony namany nefa izy io kristiana. Miverin-dalana tanteraka ianao rehefa avy eo. Amen. Tsy possible zany ianao anatsoin'i Jesosy mbola ireny namanao. Efa nesorin'i Jesosy hiala amin'izay ianao. Efa nesorin'i Jesosy hiala amin'izay. Na ireo namanao ary amin'ny Facebook. Iza ny namanao amin'ny Facebook? Iza ny mpiresaka aminao amin'ny Facebook? Iza? Misy ohabolana izay miteny hoe teneno hoe iza ny namanao dia fantatro iza ianao. Ianao nalaina hitokana ho an'i Jesosy. Namana sakaizan'i Jesosy ianao. Fa tsy an'izao tontolo izao intsony. Tsarovy ny teny izay lazaiko taminareo hoe ny mpanompo tsy lehibe noho ny tompony. Raha nanenjika ahy izy dia hanenjika anareo koa. Ary raha nitandrina ny teniko izy dia hitandrina ny anareo koa. Haleloia. Nanenjika an'i Jesosy ireo. Diniho hoe raha ianao mpivavaka manenjika manenjika mpivavaka dia diniho fotsiny hoe aiza aiza place misy anao tahaka an'i Jesosy teto. Jesosy niteny eto hoe raha nanenjika ahy izy dia hanenjika anareo koa. Amen. Ny samy kristiana ihany mifanenjika ankehitriny. Samy kristiana ihany. Nefa antsika milaza hoe an'i Jesosy. Mifankahala, mifanaratsy. Ary raha nitandrina ny teniko izy dia hitandrina ny anareo koa. Raha antsika mitandrina ny tenin'Andriamanitra io, ny tenin'i Jesosy io, dia tokony olona mitandrina an'io ihany koa ny namantsika. Raha mitandrina an'io koa ianao, mahalala ny tenin'Andriamanitra io, tsy hanenjika mpanompon'Andriamanitra mihitsy. Tsy hanenjika ny namanao kristianina mihitsy. Alléluia. Hafa indray ny mitory, hafa ny mampahalala, hafa indray ny manenjika. Inona no nataon'ireo Fariseo mpanao-dalàna hatramin'ny fahafatesana nitondran'i zareo an'i Jesosy? Noho ny fankahalana, noho ny fialonana. Tsy tokony ao amin'izany intsony tsika. Non, je ne sais pas pourquoi le Saint-Esprit m'amène avec ça. Ireo zavatra ireo fialonana, fiatsaram-belatsihy, fankahalana, tsy fitiavana, ireo petit niveau dimension. Raha mbola ao anatin'izany tsika. Fialonana, fiatsaram-belatsihy. Oviana zany tsika vao tonga amin'ny hoe fahatanterahana perfection. Efa tonga amin'ny perfection zany ianao, tsisy olo halanao zany intsony. Ça te dit rien tout je te dis. Ça te dit rien na ny olona te hamaly anao tsy ahoanao iny fa izy ianao je t'aime. Alléluia. Ah, tsaroako tsara le vehivavy te hamaina anahy. Te hamaina izy hoe mbola misy sakafo raha hihinana ianao izy. Misy sakafo raha hihinana ianao izy taminy. Dia izy hoe ataonao inona zany raha tsy hihinana izy. Inona ny hidiranao izy zany ny valiny anahy rehefa avy eo. Amen. Eh. Raha misy i Jesosy mamela takolaka anao ankavanana, omeo azy koa ny ankavia. Manambatra vainafo amin'ny lohany ianao, tsy tafandrimandry izy. Nahoana ty olona nataoko an'ity nefa mbola manao soa ahy? Hiakatra amin'ny mitady niveau dimension, dimension, dimension tsika. Fanetren-tena tanteraka. Fanetren-tena tanteraka. Ha! Amen. Fanetren-tena tanteraka. Alléluia. Na ino na ino miteny ratsy anao dia misaotra hoe olona io mamedavateva anao misaotra hoe vitantsika zany. Zay le sacrifice zay. Zay le hoe mankatò ny teniny. Zay le manombo nofo tsy mare marary tsony. De secret meko antsika hahatonga an'io fotsika io tsy tsy ho taitaitra tsony ninoninona vavaka. Vavaka, fandinihan-ten'Andriamanitra, fadikanina. Zay no nampian'i Jesosy antsika. Dia misaraka amin'ny fa tsy manana iza n'iza intsony afa Jesosy. Fandehana mahitsy ny teniny io. Izay no andresenao na iza n'iza hiteny anao tsy ahoanao intsony satria nahoana? Jesosy velona ao anatinao. Inona no mahatonga ny olona tsy matahotra intsony? Inona no mahatonga an'i Paoly tsy natahotra intsony? Inona no mahatonga an'i Jaona tsy natahotra intsony? Daniela tsy natahotra intsony satria nahoana? Velona ao anatiny Jesosy. Satria fantany fa hahavonjy azy Jesosy. Fa mahatonga anao mbo mamaly io, mahatonga anao mbola mivazavaza io, tsy ao Jesosy. Amen. Mahita kizikizy io mbola tsy ao Jesosy. 21 Fa izany rehetra izany no hataony aminareo noho ny anarako, satria tsy mahalala izay naniraka ahy izy. Mandeha ny fotoanako a, fa hatramin'ny farany eto tsika hoe raha tsy tonga aho, raha tsy tonga aho ka niteny taminy, dia tsy nanan-keloka izy. Fa ankehitriny dia tsy misy fialana azony atao amin'ny helony. Izay mankahala ahy dia mankahala ny Raiko koa. Raha tsy nataoko teo aminy izay asa tsy nataon'olona, dia tsy nanan-keloka izy. Fa ankehitriny efa hitany sady efa halany aho sy ny Raiko koa. Fa tonga izany mba hahatanteraka ny teny izay voasoratra ao amin'ny lalàny hoe halany foana aho. Haleloia. Tsisy olona nanana fitiavana an'i Jesosy. Na ny ray tam-po aminy nanilikilika an'i Jesosy. Satria tsy fantany. Tsy nahalala. Fa ireo mpianatra nofidiny ireo nahalala. Tsy ataoko amin'i Jesosy tsisy ankatranotrano. Tsisy ankatranotrano hoe pastera, pastera papako, za koa pastera. Tsia. Ianao fidiny Jesosy, ok. Raha nifidiny ianao, ok. Fa raha tsy nifidiny ianao fa handeha fotsiny satria handova ny papako, tsisy lovalova ao amin'i Jesosy, non. Tsisy ankatranotrano. Amen. Hafa indray raha nofidina ianao. Nahoana Jesosy teo ray tampo aminy nefa tsy nofidina? Mpampianatra 12 hafa nofidina. Resaka ara-panahy tsisy an'izany. Alléluia. Hitantsika zanak'i Elia mpaminany ilay nitaizan'i Samoela. Samoela no fidin'Andriamanitra ho mpaminany fa tsy ireo zanany Fineasa sy iza ty. Maty tanady izy satria nanao zavatra tsy mendrika tao amin'ny tempoly, tezitra Andriamanitra. Fa vetaveta nijangajanga, ny fanatitra hoentina nitrobon'izy ireo ataon'izareo zavatra tsy mety. Kapohin'Andriamanitra maty. Nefa zanaka mpaminany. Tsy hisy kiantranoantrano amin'i Jesosy. Alléluia. Fa izy no mifidy anao. Nifidina ve ianao? Raha nofidina ianao, ankatoavo ny teniny. Mandehana araka ny teniny. Marina fa eny an-dalana eny tsika misy fotoana mahalavo antsika. Za tsy mandà an'izany. Miarena indray. Alléluia. Miarena. Fa na Davida lavo. Iza no tsy nankahala an'i Jesosy? Nankahala an'i Jesosy daholo ny olona. Fa Jesosy tsy namaly an'ireny. Namaly Jesosy. Tsy namaly na ny nanombo azy teo amin'ny hazo fijaliana, tsy namaly Jesosy. Fa samy handray ny valin'asany rehefa amin'ny farany. Eo no fitsarana ny tsirairay izay nataony. Jesosy tsy mitsara hoe satria nanao an'izao ianao, satria zanako ianao, dia tiako ianao, satria reniko ianao, na reny nandalo fitsarana, na Maria, na Josefa. Aleloia. Tsisy kiantrano an-trano. Tsisy satria hoe zanako ty, ty tiako bebe kokoa. Raha ohatra hoe namana, amin'ilay fitiavantsika olombelona zay. Fa amin'ny raha ara-panahy, anaro io zananao io, teneno io zananao io, ampahalalao ny marina io zananao io. Aleloia, satria fitsarana manomboka amin'ny 5 taona sa 4 taona, rehefa mahalala ny tsara sy ny ratsy io zaza io, dia ho adinina. Ka raha tsika reny, ray, tsy mampahalala ny zanatsika, ho aiza ny hafaran'ny zanatsika, ary na ny rany ary miantehitra amintsika ny ran'ilay zaza. Satria tsika nahalala nefa tsy nampahafantatra. Andininy faha-26, Fa raha tonga ny mpananatra izay irahako aminareo avy amin'ny Ray, dia ny Fanahy ny fahamarinana, Fanahy mpananatra, raha tonga ny mpananatra izay irahako aminareo avy amin'ny Ray, avy amin'ny Ray ilay Fanahy io, Fanahy Masina antsointsika io avy amin'ny Ray, avy amin'ny Ray. Manao ahoana ianao miantso io Fanahy Masina io? Tsy atsoitsoina foana fa moa ve manderaka ny sitrapony ianao? Ampidina an'io Fanahy Masina io zay vao midina izy. Masina zay ny anarany, Masina. Fanahy plus Masina. Dia inona no tenenina eto? Avy amin'ny Ray izy dia ny Fanahy ny fahamarinana. Tsisy laingalainga ao. Tsisy zavatra miafokafona ao. Tsisy fihatsaram-belatsihy izany Fanahin'ny fahamarinana izany. Tsy hisy fialonana izany fanahy fahamarinana izany. Tsy hisy fankahalana izany fanahy fahamarinana izany. Tsy hisy fanandratan-tena izany fanahy fahamarinana izany. Marina, mahitsy, clair. Izay ilay hoe fanahin'ny fahamarinana. Tsy hisy zavatra miafokafona. Izay mivoaka avy amin'ny Ray. Mivoaka avy amin'ny Ray. Tsarovy, Ray mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana eo no mandefa ny Fanahiny amintsika, aminao. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra eo anoloan'ny seza fiandrianana. Omaly tsika niresaka an'izay, ny fiderana. Eo anoloan'ny seza fiandrianana ilay afo, Fanahy fito, afo io. Io alefa ny Apokalypsy io angamba miteny an'izay amin'ny vaninandro farany izao, fanahy fiton'Andriamanitra io mandeha amin'izao fotoana izao ho an'izay mandray azy. Satria misokatra ny varavaran'ny lanitra amin'izao. Ho an'izay mangetaheta mandray an'io. Raiso ilay fanahin'ny fahamarinana. Ahoana hampandaitra ny fanahin'ny fahamarinana aminao? Ianao mandeha mahitsy, ianao manao ny marina. Haleloia. Rehefa misy zavatra natao tsy nety, mibebaka haingana. Tsy manamari-tena. Aleloia. Aleloia. Izay no tiavan'i Jesosy antsika satria tsika anie sahalan'ny zazakely ao anatrehan'i Jesosy e. Nefa ny zavatra nataonao dia maika heloka ao anatrehan'i Jesosy. Diso aho Jesosy a. Fa le mana za dia nataonao zao, za dia zao, eh mbola tsy maty ny nofonao. Tadiavo encore Jésus, tadiavo an'i Jesosy indray mandeha. Za dia zao, za dia zao, za dia zao. Ah misy fotoana aloha latsaka amin'izay. Mibebaha haingakaingana. Amen. Laisse les gens parler. Laisse les gens faire comme ils veulent. Alléluia. Alléluia. Fanahin'ny fahamarinana izay mivoaka avy amin'ny Ray dia izy no vavolombelona hanambara ahy. Fanahin'ny fahamarinana io, vavolombelona ianao. Mitondra ny fanahin'ny fahamarinana ianao, vavolombelon'ny fahamarinana ianao. Ny zavatra iainanao, iny no vavolombelona, haleloia, zarainao. Haleloia. Mbola zaraiko amintsika eto saika na tafalatsaka amin'ny fahotana. Tsy mora io lalana io. Haleloia. Moi je ne cache pas rien. Je ne cache pas ma vie. Il y a des gens qui cachent. Raha omen'i Jesosy fotoana fa tsy fantatro izy mahalala ny fotoana. Amen. Dia izy no vavolombelona hanambara. Rehefa vavolombelona zany ianao, tsy manambara ny tenanao intsony fa Jesosy. Jesosy no ambaranao, ny nataon'i Jesosy aminao, ny fiovan'ny fiainanao, ny zavatra asehony aminao. Haleloia. Zay le hoe fanahy ny fahamarinana. Zay rehetra ampandaloviny aminao, ampahalalany anao. Haleloia. Fa tsisy miafokafona ao amin'i Jesosy, tsisy hoe sasany ty ohatr'izao vavolombelona lainga amin'izay fotoana izay. Fa ao amin'i Jesosy marina miharihary ambaranao ny zava-misy, ny zavatra miseho. Haleloia. Zay le hoe mitondra ny fanahin'ny fahamarinana anao dia vavolombelona. Vavolombelona ianao hanambara an'i Jesosy. Vavolombelona ianao hanambara an'i Jesosy. Ambarao Jesosy. Nahoana antsika mbola menatra amin'izao vavolombelona? Je demande, pourquoi vous peur encore? Naninona nareo no matahotra sy menatra koa mbola mitory an'i Jesosy nahoana? Satria mbola misy zavatra miafina ao. Misy zavatra mbola afenina ao. Mais si Dieu est avec toi, si tu marches dans sa vérité, sainteté, raha mandeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana, nahoana ianao matahotra hijoro ho vavolombelona? Nahoana ianao no menatra no tsy manambara ny vavolombelona? Dikan'izay mbola misy zavatra tsy mety ao. Haleloia. Fa matoa Jesosy velona ao anatinao, matoa ao anatinao le fanahy ny fahamarinana, sahy ianao mijoro, sahy ianao miteny. Amen. Ho vavolombelon'iza? Jesosy. Hanambara an'i Jesosy. Hanambara an'i Jesosy. Tsy matahotra intsony. Nahoana mbola misy ny tahotra? Nahoana mbola misy ny henatra? Ça ne va pas si comme ça. Raha mbola ao zay, ndana aloha tady tiavo Jesosy. Esory ny henatra, brisez-moi tous les esprits de la peur, de la honte. Eh, ny henatra avy amin'ny devoly. Satria tsy tiany ambara le zavatra ataonao miafokafona. Eh, ny henatra avy amin'izao, il faut évoyer, mila miteny ianao dia amin'iny manala baraka an'i Satana ianao. Amen. Tu as honte de Jésus. Tu as honte à qui? Menatra an'iza ianao? Menatra olona. Nga io namonjy ny fanahiko. Jesosy hamonjy ny fanahiko, Jesosy nataoko rehareha. Eh, raha fanahy ny fahamarinana no ataonao, nahoana ianao matahotra? Raha fanahy ny fahamarinana no ataonao, nahoana ianao menatra? N'inon'inona ho tenenin'olona any anahy, tsy ahoako intsony zany, arrière zany, zany niveau spirituel amba, amba, amba. Ah, j'ai dit si c'était ambany, ambany, mbola menatra olona ianao no matahotra olona. Alléluia. Mais je n'ai pas craint de rien, je parle la vérité. Ianareo koa dia vavolombelona hanambara satria ianareo efa teto amiko hatramin'ny voalohany. Hatramin'ny vina antsika nandray an'i Jesosy Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainantsika. Firy taona ianao nandray an'i Jesosy? Tamin'ny namonjy nanolo-tena ho an'i Jesosy tamin'ny fiainanao. Nandray an'i Jesosy Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao. Nefa mbola menatra ianao mandraka ankehitriny manambara an'i Jesosy. Mbola matahotra ianao manambara an'i Jesosy. Les tribulations arrivent. Les choses terribles arrivent. Eh? Enao tsy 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 sahy hijoro anao. Ho avy ny fanenjehana kristiana. Averina foana zay. Ho vavolombelona ve ianao ho an'i Jesosy? Dian'izao ianao tsy sahy, dian'izao ianao mbola menatra, dian'izao ianao mbola matahotra, zao zao zao. Alléluia. Eh? Ianao le sahy miteny mihitsy ny tian'i Jesosy. Ianao le sahy sahy an'i Jesosy, sahy sahy manara-dia Azy, sahy manambara Azy, sahy mijoro vavolombelona ho Azy. Tian'i Jesosy ohatr'izany. Amen. Satria manome voninahitra ny anarany, manala baraka an'i Satana. Manala baraka azy. Izay ataoko anareo, arakaraky ny andehananareo no anenjehan'i Satana, arakaraka ny idiranao amin'ny fanatrehan'i Jesosy, dia aza matahotra, aza menatra, ah n'inon'inona ampirorohony, non, je n'ai pas peur, haleloia, mon âme, que mon âme va se sauver, ny fanahiko ho voavonjy, ny fanahiko hiditra any an-danitra, ny fanahiko hahita an'i Jesosy, haleloia. Ianao menatra an'i Rakoto, menatra an'i Rabe aho, menatra an'izao aho, eh, matahotra aho. Tu vas face l'antichrist. On ne sait pas eh, tsy fantatsika eh. Na hipetraka eo quelque tsika amantaona antichrist vao hiakatra, tsy fantatsika, tsisy mahalala. Programme ny Tompo, na ny Tompo niteny hoe tsisy hahalala ny andro na ny ora, tsisy mahafantatra. Na alohan'ny hipetrahany ny hiakarantsika, na hipetraka eo vetivety tsy fantatsika, mbola ho eo ny kristiana tsy fantatra. Ka ianao tsy sahy hijoro vavolombelona ho an'i Jesosy. Ny Fanahy Masina efa omen'i Jesosy antsika. Fanahy Masina io ao anatintsika. Fa itsika no tsy mandray noho ny inona? Noho ny tsy fankatoavantsika ilay teniny. Fa rehefa tsika mankatoa an'io teniny io, mitoetra ilay Fanahin'ny fahamarinana. Mitoetra ilay Fanahin'ny fahamarinana. Amen. Tsy matahotra intsony ianao na ho faty. Alléluia. Amin'izay fotoana izay ianao vavolombelon'i Jesosy. Vavolombelon'i Jesosy. Tsarovy ireny olona niady ho an'ny firenena ireny, maty ho an'ny fireneny. Noho ny inona? Noho ny fitiavany ny firenena. Tsy natahotra. Nahoana isika matahotra an'i, matahotra ny ho faty amin'i Jesosy? Ha? Non. Angataho manomboka izao. Tena meo fanahy mahery aza Jesosy ao, fanahy mahery. Fanahy tsy hangozohozo. Haleloia. Amen. Tsy mihinana sakafo tsika efa matahotra. Efa hoe faty aho, faty. Vao mainka tonga izay zavatra izay. Ohatra fotsiny zay mba efa naverimberiko eto izay hoe homosexuel e, sy ny sisa sy ny sisa e. Ah, mety ataonao hoe ah, ianareo izay rehetra mandà tsy manaiky ah, tsy manaiky ilay famasin'ny lahy sy ny lahy dia atao prison na ohatr'izany. Ahoana ny ataonao? Mety hisy eo stade izay rehetra tsy mandohalika amin'ity ity Masy Maria ity tiany vavahana amin'izao, izay tsy mandohalika ho tapahan-doha. Anahoana ianao? Dian'izao mila fanahy mahery izao sy ianao. Mila feno Fanahy Masina, mila tia vavaka, vavaka manombo an'io, aza tia miracle, aza mihazakazaka amin'ny miracle, fanasitranana e, fa za tsy mandà manome Jesosy fanasitranana, Jesosy manasitrana, Jesosy mampahita fahitana, Jesosy mampahita, mampahita ny retraretra, mampahalala ny retraretra, fa mila antsika aloha ny nofontsika maty, mila aloha tsika maty le nofo. Mila aloha tsika le fanahy mandeha aloha. Mila velona tsara ao anatintsika aloha Jesosy, manaraka ho azy amin'izay le miracle. Alléluia, Alléluia. Raha tsy velona ao anatintsika Jesosy, on va, tu vas l'abandonner. Alléluia. Tu vas refuser le temps de la tribulation qui arrive. Tu vas refuser. Raha tsy feno dian'izao ianao. Raha tsy dian'izao ianao, mameno ny solokanao, mameno ny solokanao. Tsy tia vavaka ny kristiana ankehitriny. Vao lavalava le vavaka tsy tiany. Vao mahay lavalava vavaka, ah ela be loatra. Je vous amène dans la prière et c'est même pas ça. Tout ce qu'il veut, il entre, il ne veut pas. Anao, anao sy Jesosy. Alléluia. Zaho koa mahazo tombony zaho. Mahazo tombony ao amin'ny vavaka ao. Fa mitarika antsika koa ty vavaka. Amen. Fa ho hitanao rehefa crucifié ry vatanao io mihaminofo, mihamaty, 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 manomboka velona ny fanahinao, manomboka anao na hanina zany tsy. Je n'ai pas même envie fait les manger, ça prend du temps, je ah, non non non. Tsy laniako amin'io intsony na ny fotoanako ary. Misy eo mihinana kely ao kalazy. Vita. Amen. C'est le temps 2024 feno Fanahy Masina ianao. C'est le temps pour remplir le Saint Esprit. Inona ka hoe le fahafenoan'ny Fanahy Masina? Le vavaka amin'ny fanatrehanao maraina, atoandro, hariva, maraina, atoandro, hariva, maraina, atoandro, hariva. C'est ça le rempli du Saint Esprit. Amin'izay fotoana izay ianao tsy matahotra intsony. Amin'izay fotoana izay mialaala daholo ny zavatra rehetra, mialaala daholo le sakasaka nataon'i Satana, mandositra, mandositra. Tsy fotoana intsony izao ilaina pasitera, ilaina. Izaho tsy mandà, azafady, fa ny tiako hotenenina le fitokiantsika amin'ny pasitera, le fitokiantsika amin'ny olona. Tsy mandà ilaina ny fiangonana, ilaina ny pasitera, mila manantona ny pasitera, tsy mandà an'izay aho. Fa tsy iankinana, tsy iankinana fa ny idiran'ny lanitra samy handeha tsirairay. Idiranao amin'ny lanitra io tsy hiaraka amin'ny pasitera ianao. Amen. Averiko indray, tsy fantatsika ny fotoana, mety fotoana fohy ary tsy fantatro hitondran'ny Tompo anahy manao foana live eto a. Fa mety misy fotoana tsy afaka hizara eto intsony aho. Dia misy fotoana fanao mivavaka, mianara maharitra mivavaka. Mianara. Alléluia. Za tsy miteny amin'ny heriko zaho miteny izany fa Fanahy Masina miteny io. Tsisy zavatra homaniko ireo tenin'Andriamanitra ireo. J'ai dit en vérité devant Dieu, je n'ai pas même mis, mais il parle seulement miteny hoe zaho no tena voaloboka. Na mivavaka eo tsy haiko ny teny hoteneniko Jesosy. Izaho no tena voaloboko izy. Dia izay no entiko amintsika eto, dia izy no mampiteny eto, izy no miteny izay tiany, na za misy manandrify anahy, na za hoa misy manandrify anahy zavatra teneniko. Alléluia. Aoka ho tia an'i Jesosy tsika amin'ny fontsika rehetra, hoe voaloboka miray amin'i Jesosy marina. Miray tia an'io teniny io, tia midera azy, tia mivavaka, miaraka daholo ireo. Hisy fotoana tsy afaka, tsy hisy intsony na ny sakafo. Ianao miankina amin'ny sakafo io. Tu vas souffrir. C'est vrai, tu vas souffrir. Dian'izao homboy ny nofonao io. Dian'izao mizara manombo ny nofonao. Na dia maharary, maneke. Manetre tena. Homboy, homboy io fa maty io. Maty io nofo io. Zany maty, zany maty zany tsy miteny intsony. Zany maty zany tsisy goût intsony. Alléluia. Tsy tenenina fotsiny ho avy Jesosy io hoe Alléluia Amen am-piangonana dia mandeha mivavaka tsy tapaka manao sain'Andriamanitra. Non. Ce n'est pas ça. Miala amin'ny asan'ny nofo rehetra. Vakio tsara io Jaona toko faha-15 io fa tsara be io. Vakio tsara. Afaka mbola mandinika an'io ianao. Tsisy naman'izao tontolo izao intsony tsika. Sakaizantsika Jesosy. On va aller au ciel. Ton ami c'est Jésus. Pas personne. On cherche l'aide avec les personnes. Dieu donne personne pour chercher aide, pour aimer ensemble. Pas dans l'hypocrisie comme ça, non, c'est pas ça. Mais ce n'est pas que tout le temps tu es isan'andro ianao hiaraka hifandrohirohy any foana, non. Il n'y en a pas le temps. Fotoananao lanio amin'i Jesosy. Izao fotoana izao tsy manararaotra antsika. Ho sahirana, sahirana. Alléluia. Sahirana. Amen. Aoka ho vavolombelon'i Jesosy tsika. Aoka isika hiray amin'i Jesosy marina ilay voaloboka hatramin'ny farany. Hatramin'ny hialantsika amin'ity tany ity, tsy hisaraka amin'i Jesosy. Na mandalo ady ianao aza misaraka amin'i Jesosy. Haleloia. Tano mafy izy fa tsy mandao anao zany. Amen. Raha ny ady atreko zany be dia be, ady atreko zany tsy haiko intsony. Fa izao Jesosy eto aho, niniana satria manao tout moyen le satana. Manao tout moyen. Fa rehefa anao mihazona amin'i Jesosy, manafery anao ny Tompo. Alléluia. Dia ny misy olona misy mitarika antsika ho any amin'ny fiainana mandrakizay, katsaho mihazakazaha, satria rombana ny hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Rombana. Amen. Izay ny tenin'Andriamanitra anjarantsika androany. Ifonao amin'i Jesosy izay rehetra tandrify anao teo. Zao tsy mahalala ny fiainanao fa samy mahalala ny tandrify azy. Mifonà ianao dia avy eo mamarana ny fotoanantsika. Raisiko ohatra zao alohan'ny hitondrantsika le vavaka. Ohatra zao a, ho avy ny fotoana hikatona ny fiangonana ohatra. Hiantso an'iza ianao hitady, ah ndao mba hiara-hivavaka ndao. Amin'io fotoana io hiantrano hatrany ny hiverina tahaka ny mpianatra taloha nge io. Samy andeha hididitra an-trano miafina mivavaka. Alléluia. Tian'izao mizara ianao, mivavaka mitokana. Mana fiainam-bavaka miaraka amin'i Jesosy. Hivavaka antsika, hibebaho amin'i Jesosy. Hibebaho amin'i Jesosy izay rehetra manandrify anao. Jesosy. Manantona anao izay Jesosy ao mifona amin'izao ora sy fotoana izao. Jesosy ô, maro ny zavatra nanandrify ny teny rehetra noteneninao teo. Na zary Jesosy voateninao, na zary Jesosy nanarinao. Jesosy ô, mifona. Mifona Jesosy. Mifona fa tsy mora ny lalana Jesosy. Mahereza izay tsirairay avy Jesosy hihazona anao hatramin'ny farany. Hihazona anao hatramin'ny farany Jesosy ô. Fony an'i Jesosy raha mbola misy zavatra miafokafona any anatiko, raha mbola misy zavatra fenopenoko ifonako eto anatrehanao, eto anatrehan'ny anjelinao, eto anatrehan'ny seza fiandriananao, eto anatrehan'ny vahoakanao, mifona an'i Jesosy, mifona Dada malala ô, mamindrafo amiko Jesosy, mamindrafo amiko Jesosy. Fona Jesosy raha mbola miteniteny foana ty lelako ty. Fona Jesosy raha mbola tia namana izao tontolo izao. Raha mbola ireny izao tontolo izao ireny no namako Jesosy. Ifonako eto anatrehanao. Raha mbo ireny no ataoko namana. Raha mbo ireny no iresahako. Ifonako eto anatrehanao. Mitarika antsika amin'ny fibebahana aho. Dia mibebaha ianao. Mibebaha fa eto ny Fanahy Masina. Haleloia. Jesosy ô mifona, mifona Jesosy ô, mifona izay Dada malala, mifona ho an'ny zanako rehetra, mifona ho an'ny tenako Jesosy ô, mifona ho an'ny zanako Jesosy ô, Jesosy ô, izay Jesosy ô misaraka aminao, Jesosy ô te hamoa bebe kokoa izay, te hamoa bebe kokoa izay Jesosy ô, satria Ianao no tena voaloboka, Ianao no tena iarahana, iraisanay, Jesosy ô, raha izay ilay sampana tsy mamoa dia hoe Esorinao Jesosy ô te hamoa bebe kokoa zay 2024 hamoa bebe kokoa fahamarinana amin'ny fahamasinana Jesosy malala ô eto zay Jesosy ô eto amin'ny fahamarinanao eto amin'ny fahamasinanao Jesosy ô hitombo ara-panahy hitombo amin'ny fitiavana anao Jesosy ô fonahako aminao Jesosy ô zay rehetra tsy nety rehetra tamin'ity taona 2023 ity fonahako eto anatrehanao hibebahako eto anatrehanao Mamindra fo Jesosy, mamindra fo Jesosy, Tiovy izay tsirairay avy izay tonga eto, tiovy izay Jesosy, amboaro izay Jesosy, fa ny Ray hoy izy ianao no mpanamboatra, mila fanamboarana izay Jesosy, mila fanitsiana izay Jesosy, izay zanakao, ahitsio izay Jesosy. Amboary ny kitontona rehetra, amboary Jesosy, amboaro an Jesosy. Jésus. Alléluia. Amboary Jesosy raha mbola mikitontona ny fiainako. Raha mbola tia izao tontolo izao, raha mbola tia lamaody izao tontolo izao, raha mbola tia fanao izao tontolo izao, mifona Jesosy, esory ny goa rehetra ato anatiko, esory ny goa rehetra mbola tia izao tontolo izao, esory Jesosy, haraviro ato anatiko, esory ny goa Dada malala ô. Jésus. Tia afa-tsy Ianao irery ihany Jesosy Tia Ianao irery ihany no tiako Ianao irery ihany Jesosy Ay tia ny namako Ay tia ny rahavaviko Ay tia ny hafa Ay handefitra Ay hamela heloka Jesosy ô Mamindrafo aminay Mamindrafo aminay Haleloia Amen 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 Amarana ny fotoana antsika satria tsy manana fotoana intsony aho a. Haleloia. Isaoran'ny Tompo ianao amin'ny fanatrehany a. Misaotra an'i Jesosy tsika ny fitarihany teto a. Haleloia. Jesosy malala ô, misaotra anao ny fanatrehanao. Misaotra Jesosy ô. Ny amin'ny teninao. Misaotra ny révélation omenao satria za dia tsy nahalala hoe inona ny teny ho entiko. Fa ianao no nanome teny Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Satria ianao mibitsika aminay mandrakariva. Jesosy misaotra ny amin'ny faharetan'ny zanakao nivavaka. Faharetan'ny tsirairay avy nivavaka teto. Jesosy ampaherezo izay kivy, atsangano izay ketraka, izay rehetra Jesosy ô, mbola malemy ara-panahy Jesosy ampaherezo, omeo hery vaovao. Jesosy rehefa matanjaka ara-panahy Jesosy atanjaho bebe kokoa. Jesosy malala ô, mifampivavaka eto izay, mifampahery eto izay Jesosy ô, satria ny tanjona anay dia ny ho any an-danitra. Jesosy ô, raha misy ny tsy salama sitrano, raha misy ao anatin'ny ady ampaherezo. Jesosy, mila Anao izay, mila Anao izay Dada ô, aza avelanao izay, aza avelanao irery izay Dada ô, satria tianay Ianao Jesosy, sakaizanao izay Jesosy malala. Misaotra amin'ny teninao. Misaotra Jesosy nanomezanao maraina vaovao. Raha andeha hiasa izay dia miaraka aminay ianao eny am-piasana. Raha ao an-trano izay dia velombelomo ny fanahinay. Jesosy ô, izay rehetra mijanona an-trano mba tena ho feno fanatrehanao foana Jesosy ô. Izay no mifandao fa ny fanahinao masina tsy mandao anay fa miaraka aminay foana. Eny an-dalana izay arovy amin'ny loza amin'ny fakam-panahy Dada malala ô. Arovy amin'ny tananao mahery Jesosy malala ô. Eo fanetren-tena mandrakariva izay. Eo fanetren-tena amin'ny ataonay rehetra. Misaotra Tompo amin'ny fanatrehanao. Misaotra Jesosy malala ô. Apetrako am-pelatanao fotoana rahariva Jesosy ô. Maro ny sakasaka nataon'i Satana kanefa kosa Jesosy ô, Ianao dia eo foana manome hery ahy. Misaotra Tompo ô. Aleloia. Amen amen. Tahin'i Jesosy daholo tsika dia mbola tsy tonga Jesosy dia mbola miverina eto tsika rahariva. Aleloia.